dia ankafaliana no iarabanantsika menakavy manaraka ny radio Don Bosco amin'ity marainany alahady fafito ny volana desambra ity alahady faharoa amin'ny fiavian'ny tompo fa ho an'ny archidiocèse n'Antananarivo dia miavaka izao fankalazana izao satria androany ny kristiana eto amin'ny diocèse n'Antananarivo no anao ny fivanianana masina amin'izao fankalazana taonjobily izao sady fanamariana ihany koa ny fafitopolo taona ny archidiocèse eto Antananarivo ary amin'izany ihany koa no itokanana ny tsangambatony izany fafitopolo taona izany dia ny paroasy Victoire Soamanarivo Olontsambatra ety Ampahateza Ambohipo dia izay no anasanantsika menakavy iara iombom-bavaka amin'ny kristiana rehetra eto amin'ny archidiocèse n'Antananarivo amin'ity alahady fafito ny volana desambra ity mariana fa ity fiangonana ity dia nampitondraina ny anaran'ny Olontsambatra Victoire Soamanarivo satria manatantara amin'ny fiainan'izany Olontsambatra vehivavy malagasy izany raha tsahivana kely amintsika moa dia ny 12 aogositra 1770 izany hoe herinandro talohany nahafatesany no nanao ny fivanana masina teto amin'ny ity toerana ity izay fiangonana nanaovany Rasoamanarivo ny fivanana masina ary navaosina ka nanaovana n'izao tsangambato fitopolo taona ny diocèse ny Antananarivo izao dia manasatsika mianakavy ary iara eo mibavaka Izao tena tikizao sinza bamaro no menatsika Pensami azalanga nile mayefa na muzatsika Yande, yande, besika yubintopu Nibuan varavara lancha Yewana cheyantopu Papayefane Papayefane sulaza Izanyo katanitandana tufutika Zunganu wataka ifenilani shasinitani Muvatulana desi papatesi na uwatika Yande, yande, nesika yubintubu Nivuan varavara lancha Dewana cheyantubu Slaza Cristino tumpu madesi Antauni tonare Bonifara fagula Itirale bazaka Fumina Itatsefefena Cristino nadesi Kanunola na fayafana Yande, yande Nesika yubuntubu Nivua Izao tena tikizao sinza bamaro no menatsika
amin'ny anarana ray sy ny zanaka sy fanahy masina mbatsika mianakavy ane ny fiadana ny tompo izy am'izao ny resaka ifanaovan'ny arseveka amin'ireo mpiasana natotosa izao asa fanorenana izao sy amin'ireo izay endraikitra ity eglizy tokanatsika anio ity mitodika aminareo mpandrafitra nanankinana ny fandrafetana ty tranon'Andriamanitra ity ary vita izy ankehitriny ka dia andreto zay tonga eto misaotra sy mankasitraka anareo ny fahasoavan'Andriamanitra noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fatokisana anay monseigneur dia fifaliana ho anay no manolotra ny fanalahidy ny zao eglizy zao ho ampiasaina amin'ny fotoana rehetra ilana azy araka nambara voalohany teo moa dia efa nisaotra anareo ary ny amafisina za fisaorana sy fakasitrahana zany na atotosan'ny asa hatramin'ny farany dia mirary soa ho anareo omban'Andriamanitra ny fahasoavany hatrany any ianareo ary mitodika amintsika kristianina rehetra efa hitantsika moa fa asa vadi-drano tsy vita raha tsy fanakonana ny fitondrana mivoaka an'Andriamanitra ho matotra ara-pinoana ka dia aseho atsika ary antsona hijoreto ny pretra endraikitra an'ity eglizy Victoire Rasomanarivo Olotsambatra ity dia antsona ianao mopera Rasolonjatovo Borzia izy zany no mopera endraikitra an'ity paroasy ity ka zao mopera voa isan'andro varavara-piangonana dia ampaneno ny laklosy dia ampio ny olona hivavaka sy andalo-pinoana itya monseigneur voninana tanteraka izany araka ny teninao Utabanaro zao ny manamarika ny fitokanana izao eglizy vaovao zao ary aorin'izay dia andona iny tena ny varavarana ny eveka ny fanokafana amin'ny fomba manetriketrika ny varavarana moa dia manambara indrindra ny Kristy varavaran'ny ondry araka voalazo amin'ny masinazo antoko 7:17 ka hatramin'ny 15 manao hita maso an'i Kristy manokatra ny lalan'ny famonjena milaza ihany koa an'Andriamanitra mandray vahoakany ao an-tranony ary taratry ny paka izay fiampitana avy amin'ny fanandevozana ho amin'ny fahafahana avy amin'ny ezina ho amin'ny fahazavana santatra sahady ny fizorantsika makany amin'ilay Jerosalema vaovao any an-danitra efa tonga eto anolohan'ny varavarana ary isika zao ry kristianina havana ka aoka izy hisokatra mba ho afaka andray ny vavaka ataon'izay rehetra mandalo eto Lankevitra pastoral diocese.
beka monseigneur mandritsika amin'ny tehana intelo ny varavarana dia anao teny fanetanana amintsika izy amin'izay avy eo. aoka isokatra ty varavarana ity ka hiditra ao miaraka amin'ny Kristy isika rehetra, arengana izy hitoetra mandrakizay ato. aoka sika hivavaka ray eo ianao no varavarana mivoa amin'ny fiainana mandrakizay, ko mba hatsofrano zay rehetra isaky ny miditra sy mivoaka amin'ity varavarana ity. engane mba hitobaka ao aminay ny fahasoavanao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. dia fandaminatsika ireo nahazo ny fanasana manokana aloha no misy ampandroso dia avao ny pretra, ny lacroix sy ny jiro, ny ascensoir melo lalana, dia avao ny ray aman-dreny. dia isika menakavy mpanotrona miandro fara mihitsiny zay vao mandroso ato amin'ity eglizy ity. alohan'izay ary dia vahana ihany koa ny varavarana roa zay manandrify eto sy nisy eo ihany koa ny amahana nyty takela-bato maro-patsiarovana an'ity tsangambato ny Victoire Rasomanarivo ity zay manamarika fatotosa soamantsara ny fitokanana ny fanokafana ity paroasy Victoire Rasomanarivo ity. Tsy ataotsika aloha ny hira fa ovakitsika ovakiny ray aman-dreny amintsika mandretriketrika ny soratra voalaza eto. zao ary ny soratra voalaza ato: fitokanana ny fiangonana Ankara Victoire Rasomanarivo Apateza Ambohipo, tsangambato ny fahafitopolo taona ny archidiocèse n'Antananarivo, tarihan'ny monseigneur Wilson Jean de Dieu archevêque n'Antananarivo, son excellence monseigneur Thomas Grissa nonce apostolique, son excellence monseigneur Andriany Fanana Mamiarso Modeste évêque Panampy, révérend père Randria Mampandry Louis Wagner vicaire général, ny pretra sy ny religieuse rehetra, ny flankevitra pastoral, ny flankevitra économique, ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fananganana ny fiangonana Saint-Père Clavé any Rome, ny fianakaviany ny olotsambatra Victoire Rasomanarivo, ny mpanao asa soa ny paroasy ny district missionnaire manerina ny archidiocèse n'Antananarivo. Any Ampateza anio fahafito ny volana Desambra 2024.
manako ako ny oby Lazawizi ilawe Lazawizi ilawe Lazawizi ilawe Lazawizi ilawe Havia na rambaita kania santuku Izina nubanda numas na utani maina Nara
dia mpilaminana mandrakariva no irosotsika ato amin'izao eglizy izao amin'ny fanamasinana eglizy toy izao dia fomba mampanao ny mpino ny miantso ny fanahy masina izay manambara indrindra fa io fanahy masina io no mpiantsehatra voalohany amin'ny fanamasinana rehetra sy mahatonga ny eglizy ho tempolo velona fonenan'Andriamanitra ivavahana sy hainona ny teniny ka zary toerany fahasoavany miavosa ira ataotsika hitalahotsika izany fanahy masina izany avia ry fanahy masino ary tsay re avy any an-danitra ny tsiry pahazavanao ka toy izao no anatanterantsika azy ny vehivavy no manao ny andininy voalohany ny lehilahy kosa no manao ny andininy faharoa ary arahantsika mianakavy ny andininy fahatelo dia miverina amin'ny fiverenany dia toy izany hatrany hatrany Be
izao ary dia ho amasin'ny eveka ny rano izay eto mitsodrano trano fiangonana sy isika vahoaka kristiana mampatsiany batemy sy fandiovana ara-panahy manambara ihany koa ny fiatomboan'ny fiainam-baovao ary maneho hitamaso ny endritry ny fanahy masina ao krisika vavaka ary Andriamanitra mahafahazavatra rehetra sy mandrakizay io ekany ny rano mamiaina sy manadio mba ho sitraka ho anadio ny fanahy sy hanome ny fiainana mandrakizay ko mianta aminao izay mba hamasino ity rano ity fahirinay ankahiry anay amin'izao andro voatokana ho anao zao ry tompo ao voziny loha rano velona ao anatinay azona ny fahasoavana tamin'ny batemy sakano izahay tsy ho simba ny ratsy na ranofinaram-panahy ary ampio anatona anao amin'ny fo afapotana sy andray tsara amin'ny famonjena amin'ny alalan'i Kristy tomponay. zao ary dia anatanteraka ny vavaka itsofandrano ny eglizia ny archevêque ray aman-drenitsika. Ary Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra tia mitsodrano sy monina amin'ny toerana manokana entina hanajana sy tsahona anao ianao ko mangataka aminao izay mba handio sy tsodrano ity eglizy ity amin'ny alalan'ny fanahinao masina mba tsy ho tafiditrato ny herin'ny ratsy rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay zay Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay. izao azy dia iroso amin'ny famafazana ranon'ny fiangonana sy ny vahoaka kristianina ny eveka mandritra izany no anatanterantsika ny antsa rano miboiboika rano tsy mety ritra tsy ritra mandrakizay no omeny Kristy arak'izany ary a ialalantsiny indrindra ho atsika eo mivaravarany fiangonana eo iangaviana fa varavarana eo a mba asiana lalana eo azafady indrindra rehefa hivavaka ny atsika ty fa tsy hitondra fanavitohinana andalo mandidina ny fiangonana ny ray aman-dreny dikan'izany tokony isy lalana andehanany ray aman-dreny ka raha sakanatsika dia tsisy tsodrano ho azon'ny kristianina hafa aneorinatsika any ka ialana tsiny iangaviana tanandro ireo rehetra ao amin'ny devaon'ny fiangonana ao mba hiemitra raha ohatra hoe tsy mety hiemitra izy ry skoto a dia somary atseho kely fa efa tenenitsika hoe aza maketo aloha ny ray aman-dreny efa andalana zao a amin'izay fitsofandrano zay sotratsika rehetra amin'ny fanekena ny fandaminana.
tonga eo amin'ny fotoana fanamasinana ny hotely isika mianakavy zao ka amin'izany indrindra no anaovan'ny eveka ny vavaka natokana ho amin'izany. aoka isika vavaka ary Andriamanitra raha io ianao no mandahatra ny zavatra rehetra araka ny herinao sy ny hatsaram-ponao ko mangataka aminao zay mba hameno sy onona amin'ity toerana ity zay asa tanan'ny mpanomponao ary ny faindrenao no nomenao azy anao izany ary izay andrara eto ane mba ho feno tanteraka ny fanahy fitiavana sy fahendrena hiasa tsy ankijanona hitondra ny vahoaka hiala amin'ny aiziny tsy fahalalana ka hitondra azy amin'ny alalan'ny lalan'ny fahazavan'ny fahamarinanao ko izany indrindra no anokanana sy itsofanarano ity hotely ity ho voninahitra oreriany sy mba halavorary ny olombelona sy ho fanomezam-boninahitra ny masindajo Paoly faharoa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Iaraka amin'ny pon'ny lanitra manontolo ary isika mianakavy ka ireto nankirany litanian'ny olo-masina ary amin'izany indrindra dia tanana izay afaka mandohalika mba handohalika ary izay tsy afaka mandohalika dia iangaviana mba hitsangana piana avokoa ny elo.
Masina kaya tauzahaye Masina kaya tauzahaye Manita yo avia Atelizahaye Masina kaya tauzahaye Isti tumpuna yo avia Atelizahaye Masina kaya tauzahaye Yo avia Atelizahaye Masina kaya tauzahaye Vavakaizahaye Vavakaizahaye Sina Maria Reninayo Vavakaizahaye Masndai Josefo Vavakaizahaye Masnamselia Rakanzelio Vavakaizahaye Masna Gabriela Rakanzelio Vavakaizahaye Masna Rafaela Rakanzelio Vavakaizahaye Angeli Mahasini Tupo Vavakaizahaye Masna Zwani Batisto Masna Piera si Paulio Vavakaizahaye Masna Andreo Vavakaizahaye Masna Inzuanio Vavakaizahaye Masna Filippo Vavakaizahaye Marie Madeleine Masna Yekeno Vavakaizahaye Masna Lorao Vavakaizahaye Masna Iastanya Tiosio Vavakaizahaye Masna Vianesio Vavakaizahaye Masna Felicité Vavakaizahaye Masna Gregoire Vavakaizahaye Masna Augustin Vavakaizahaye Masna Athanasio Vavakaizahaye Masna François Dominique Vavakaizahaye Masna Ignatiano Yolao Vavakaizahaye Masna Basilo Vavakaizahaye Masna Martayo Vavakaizahaye Masna Peluawa Vavakaizahaye Masna François Xavier Vavakaizahaye Masna Jean-Marie Vianney Vavakaizahaye Yanaureri Masmbav Terezio Vavakaizahaye Masmbav Caterino Vavakaizahaye Masna Jacques Berthieu Vavakaizahaye Masna Jean de Dieu Vavakaizahaye Masna Modesto Vavakaizahaye Masna Thomas Vavakaizahaye Masna Louis Vavakaizahaye Frère Raphaël Louis Rafrindu Lutsambatro Vavakaizahaye
fasolo tsambatro opera jampezima olo tsambatro victoire somanarivolo tsambatro victoire somanarivolo tsambatro victoire somanarivolo tsambatro yanareoretolo masiny tompo yanarerasana efany alolalano avia manatrika vimanolonda afao zahay tomponayo afao amiota mamatotranayo afanatevozany ratsy rehetra afatesana mandraky izay sanakao tonga nofo misy matsy nitsangako velo odina ny fanay masina elo ivavaka izahay pasireu eveka anuvianjuni precharecha alapniavana hatukianao suvimandeli fengunana masna alapnarisa manompanao fanay masna ary reto zanaka vao fidinao avitsofirano ry mpanomponao avia masino ry tompo maherio andriananahary andriamanitra eo avia hatevizahay ianao ry Kristy tompona eo avia hatevizahay ianao ry fanay andriamanitra eo avia hatevizahay izao ary ny eveka dia anao ny vavaka mitalao ny fahasoavana miaraka amin'ireo olo masina aoky isika vavaka ary Andriamanitra loharano ny fahamasinana rehetra ataova misotra amin'ny lalana ny antsonao anay tsirairay avy izay fa mivavaka ao anay ireo olo masina zay nizaranao fahasoavana maro samihafa tetỳ an-tany ary nataonao iray lova soa sy voninahitra any an-danitra amin'ny alalan'i Kristy tomponay.
izao ary no fotoana ametrahana ny sisa tao lan'ny olo-masina masindajo Joany Paul faharoa eo amin'ity hôtely vaovao ity. Izany dia mampatsiahy ny tantaran'ny eglizy tany am-piantohany nankalaza ny Eukaristia masina teo ambonin'ny fasan'ireo martiry, porofon'ny fitiavana hatramin'ny farafofinainy. Milaza ihany koa any Kristy hôtely anao vatsorina nanao sorina ny tenany, satria ny rany Kristy no manavao ny eglizy ary ny rano ireo martiry kosa maneho ny fandraisana anjaran'ny olombelona amin'ny sorina io. Izao ary dia hosorana menaka masina indrindra izao hôtely masina izao. Ny fanosorana menaka masina indrindra ny hôtely Sanctum Chrisma dia maneho indrindra ny Kristy mpisorona, zanak'ondry atao sorona ary hôtely anaovatsorona, ka mahatonga ny hôtely ho toerana masina indrindra sy ho voatokana tanteraka ho an'Andriamanitra feno ny fanatrehany fanamasina. Aoka isika fa afaka engana izao hôtely hosorana menaka amin'ny mampandrarahana izao mba ho amasin'ny tompo amin'ny heriny ka ho famantarana hita maso hanambarany mistera momba ny Kristy sy ny fiangonana amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Izao kosa dia hoembohan'ny eveka ny hôtely, ny empoka izay maneho indrindra ny fahamasinana Andriamanitra, manambara ny fanatrehany sy ny maha-eo azy ary tandindo ny vavaky ny kristianina misondrotra ho toy ny fanatim-panahiny amin'Andriamanitra. Aorian'ny fanembohana kosa no andretana ny jiro sy anengona izany hôtely masina izany. Mau
mandritra izao fanaingona ny hotely izao dia toy izitsika ny antsa amin'ny alalan'ny hoe ny tompo no fahazavana ho hitany maso rehetra. Anatona ny hotely ny ray aman-dreny vekatsika anoroka ny hotely miaraka amin'ireo mpanotrina azy marika izany fahamasinana ny hotely izay. Aorian'ny fanoroana ny hotely Masina dia roso amin'ny fanamasinana ny rindrina sy ny andro 12 miaraka amin'ny lakroa eo aminy isika mianakavy. Ireo andro 12 ireo moa dia manambara indrindra ny apôstôly 12 izay vato fototra nandroena Kristiny egliziny. Voalaza ny bokin'ny Apokalipsa 2:20 hoe ny manda ny tanàna dia manana vato fehezoro 12 ary teo amin'ireo no nisoratra ny anaran'ny apôstôly ny zanak'ondry. Izany indrindra no antony anonana ny anarandreo apôstôly amin'izao vavaka manaraka izao. Izao ary dia hanao ny vavaka fanamasinana ny lakroa ny eveka. Ry Andriamanitra ny hatsarano, manerana ny tany tontolo ny fahasoavanao, mba omeo anay ny tsara sy ny soa izay tadiavinay ato amin'ity tempoly ity, fantaratry ny soa sy ny kanto avy aminao, menao avy any an-danitra. Koa anenika ny fiainanay tontolo ane ny hazavanao ato amin'ity toerana ity. Koa izany indrindra no anakananay, anokananay sy hitsofandrano ity tempoly ity ho voninahitra Andriamanitra sy handavorary ny olombelona ary ho fanajana Masinda Piera sy Masinda André. Ny voary manontolo dia samy fatratra ilay andro any ho an'Andriamanitra ny voninahitra natokany ho an'ny zanany rehetra. Fanamasinana ny lakorany Masinda Jakoba lehibe sy Masinda Joany. Ianao ry Andriamanitra Tompo,
mpanorona lehibe ianao no mametraka ny fototry ny tontolo araka ny filarany sy ny akantony ko omeo ny vahoakanao no fahafahana miasa anoy ireo no arinao izay mahagaga sy mahavariana ny atsarany koa zany indrindra no anokananay sy hitsofandrano ity tempoly ity ho voninahitr'Andriamanitra sy andavorary ny olombelona ary ho fanajana masinda Jakoba sy masinda Johany. Fanamasinana ny lakroany masinda Filipo sy masinda Bartelemy. Aoka sika hivavaka ry Andriamanitra mpanjakan'ireo anjely mpandidy sy mpanapaka ireo andiany rehetra dia renay ianao no ireo mpanompanao ankafaliana ko engany izahay koa mba hita herim-po azy ireo anana fahendrena ary fahadiovana tanteraka tahaka azy ireo mba hamendrika anay hiara-miasa amin'izy ireo voninahitra ao ka noho izany indrindra no anokananay sy hitsofandrano ity tempoly ity ho voninahitra ao Andriamanitra andavorary ny olombelona sy ho voninahitry masinda Filipo sy Bartelemy. Fanamasinana ny lakroany masinda Toma sy masinda Matio. Aoka sika hivavaka ry Kristy tompon'ny fitiavana ianao apetraka ato amin'ity trano ity ny fonay ko mifitsahonanao feno rispo sy fitiavana ataonay manompanao ato ane ho toy ny emboka eo anoloanao misonitra sy tsy mijanona raha tsy efa tafaray amin'ny fahazavan'ny fitiavanao ka noho izany indrindra no anokananay sy hitsofandrano ity tempoly ity ho voninahitra ao Andriamanitra andavorary ny olombelona sy ho voninahitry masinda Toma sy masinda Matio. Fanamasinana ny lakroany masinda Jakoba sy masinda Joda. Aoka sika hivavaka ary Andriamanitra izay tiany mifandray amin'ny tsirairay eny amin'ny lalam-piainany izay avy sy manatona azy eo amin'ny seha-piainany mba omeo anay ny fahasoavana ahitanao ao am-pon'ny olona ka tonga anay hanaja sy hifakahazo tsara na eo aza amin'ny fahasamahefana
sy ny fahasairanana. Ianao manko Tompo no mandavorary ny zavatra rehetra sy ny misy rehetra, koa ny lahatra ao sy ny fitiavanao hatrany eny no ahitanay ato amin'ity tany ity. Koa noho izany indrindra no anokananay sy tsy fandrany ity tempoly ity ho voninahitra ao, andavorary ny olombelona sy ho voninahitra Masinda Jakoba sy Masinda Joda. Fanamasinana ny lakroany Masinda Simona sy Masinda Matiasy. Aokotsika hivavaka. Ry Andriamanitra, vato fanorenana ny taona amin'ny fandimby, herin'ireo mametraka amin'ny fitokiny aminao, mangataka aminao zahay mba handray ary ao asa tananay, ho itony fahasoavana ho anay, ka ameny ity toerana ity anie ny herinao tsy misy fetrany. Ary izahay izay mitsaoka sy mivavaka aminao ato dia ahita fiery tsy haitoaina avy aminao, hanompo anao sy ny olombelona rehetra. Ka noho izany indrindra no anokananay sy tsy fandrany ity tempoly ity ho voninahitra ao Andriamanitra, andavorary ny olombelona sy ho voninahitra Masinda Simona sy Masinda Matiasy. Fatofototra ro ambin'ny folo dia ny apôstôly Tompo nanorenana Andriamanitra mandalitana dia ny apôstôly Tompo. Izao kosa dia iroso amin'ny fanembohana ny rindrina sy ny olona ny eveka, ny empoka moa dia maneho ny maheo an'Andriamanitra, manambara hita maso ny vavakitsika kristianina misandratra any amin'Andriamanitra. Mandritra izany no andretonantsika ny antsa, injao misy feo miantso mafy any anefitra efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra.
Zay manambara indrindra amin'ny mysterin'i Kristy mpamonjy an'izao tontolo izao satria teo amin'ny azo fijaliana no nahazona ny famonjena ary ny eglizy mihitsy no miorina eo ambanin'ny azo fijalian'i Kristy ary manentana antsika hibanjina amin'ny fofeny fanantenana ny mysterin'ny Paka. Reto mpiray masino ny azo fijalian'ny zanakao no sitraka ho loharano hipoirany tsodrany rehetra sy ho antoko ny fahasoavana rehetra koa atreonao mora fo izay manangana an'izao azo fijaliana izao ho famantarana ny finoanay arengany amin'ny mystera momba amin'ny fijalian'i Kristy mba azonay ny hafaliana ka andraisanay anjara mandrakizay any amin'ny fitsanganany. Izy ilay Andriamanitra velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay.
voninahitra ne ho an'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra fiadanana ne ho an'ny olombelona fa nanehoany ny fitiavany izany ny antsany voninahitra irantsika ami'retona arahana divavaka
fanahy fifidianana amampaherezana, fanahy fahalalana mampatahorana ny tompo. Ny fatahorana ny tompo no fototry ny afinaretany, tsy tsara araka izay miseho amin'ny masony izy na anapaka araka izay reniny sofiny. Ny madinika ho tsarainy aradrariny ary ny mpihetra eto an-tany dia amoahany teny fitsarana araka ny marina. Ikapoka ny tany amin'ny tsorakazony vavany izy ary amoniny ratsy fanahy amin'ny fofonainy molony. Famarinana no isikinany ary fatrapo mahatoky no ho fehikibony. Ny ambody iara-mitoetra amin'ny zanak'ondry, ny pantera iara-mandry amin'ny zanak'osy, ny zanak'omby sy ny liona manomby fimfa iray toerana ka zaza no iroka azy. Ny omby vavy sy ny orsa andeha ho amin'ny tanimbilona iray, ny zanak'ireo iray trano fandriana ary ny liona ihinam-bilona ohatry ny omby. Ny zaza minono ilalao amin'ny lavaky ny menarana ary ny zaza vao misara minono anao ny tanany ho andavaky ny baziliky. Tsy hisy ampiti-doza na andrava eran'ny tendrombohitra masina satria ny tany ho feno fahalalana ny tompo, toy ny fanamban'ny ranomasina feno rano manarona azy. Izao no iseho amin'izany andro izany ny solofon'i Jese voatsangana ho fanevany vahoaka samihafa, dia ho tadiavy ny firenena ary ho be voninahitra ny fonenany. Izany ary ny tenin'ny tompo. Ho setry ny tenin'Andriamanitra dia raha tsika miantsa ny salamo faharaiky amin'ny fitopolo, ny raina hitory vaovao mahafaly Kristy, hitory vaovao mahafaly amin'ny malahelo. Isaky ny mahavita andininy dia miverina amin'ny fiverenany.
Andriamanitra hovakina amintsika faharoa nalaina atao amin'ny taratasy ny masindaha-pôly apôstôly ho an'ny kristianina tany Roma toko 5:10 ny andinin'ny 4 ka hatramin'ny 5. I Kristy no ahatonga ny olombelona rehetra ho voavonjy. Ry kristianina avana, izy rehetra voasoratra taloha dia natao ho fianarantsika mba hananantsika fanantenana amin'ny fandeferana sy ny fanalana alahelo avy amin'ny soratra masina. Andriamanitry ny fandeferana sy ny fanalana alahelo any ampiray hevitra anareo araka ny Kristy Jesosy, mba hiarahanareo mankalaza an'Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fo iray sy vava iray. Koa mifandraisa ianareo tahaka nandraisan'i Kristy ianareo mba ho voninahitr'Andriamanitra. Fa i Kristy dia lazaiko marina fa natao mpandraharaha ny voafora mba aneo ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny fanatanterahana ny teny napetraka tamin'ny razan'izy ireo. Ary ny jentily kosa dia mankalaza an'Andriamanitra noho ny famindra-pony araka ny voasoratra hoe izany no iderako anao any amin'ny jentily sy ankalazako ny anaranao. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Miambena ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Evanjely masina nosorata amin'ny masindaha Matio ny toko 7 andiny 1 ka hatramin'ny 2:10. Manentana antsika mianakavy hiaraka hitsangana ioby izany evanjely izany amin'ny Alleluia.
famonjen'andriamanitra ny nofo rehetra. Alleluia, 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 Alleluia. Ombatsika mianakavy aneny tompo. Evanjely masina nosoratany masinda Matio. Tamin'ny zany andro izany dia niseho i Joany Batista nitory-teny tany any efitsy Jodena na hoe miambena ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Izy no ilay voalazan'Izaia mpaminany hoe reny feon'ilay miantso any anefitra hoe amboary ny lalan'ny tompo ahitsio ny alehany. Akanjo volondrameva no fitafin'i Joany io, fehikibo hoditra no tamin'ny andilany, ary valala sy tantely rembo no hanina fihinany. Ary nakany amin'ny daholo i Jerusalema sy Jodea rehetra mba amin'ny tany manodidina ny Jordany. Ka noho ny efa niaiky ny fahotany izy ireo dia nataony batemy tao amin'ny onon'ny Jordany. Ary raha nahita ny farisianina sy ny sadosianina betsaka nanatona ny bateminy izy dia hoy izy taminy, ry taranako ny mena rana, iza no nanoro hevitra anareo andositra ny fahatezerana ho avy, koa manaova ary asa fibebahana mendrika tsara, ary aza manao anakampo hoe manana ny Abrahama ho rainay izahay. Fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama avy amin'ny reto vato ireto. Efa ao am-pontokazo sahady ny famaky, koa ny azo rehetra tsy mamovo tsara dia ho kapainy ka tsipy any anaty afo. Izao dia manao batemy anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay ho avy ao ariko no mahery kokoa noho izao, ary tsy mendrika hivimbina ny kapany akory ao. Izy no hanao batemy anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo, eny an-tanany ny fikororoany, ary dohioviny tsara ny famolony, ka ny variny angoniny any an-tsopitra, fa ny mololo kosa odorana eny amin'ny afo tsy mety maty. Izany ary ny teny ny tompo. Cher Monseigneur Jean de Dieu, archevêque d'Antananarivo, avec son évêque auxiliaire, Monseigneur Mamiarisua Modeste, chers frères dans l'épiscopat et dans le sacerdoce, chers religieux et religieuses, mesdames et messieurs les membres des autorités, chers frères et sœurs. Son Excellence Monseigneur Jean de Dieu, archevêque d'Antananarivo, évêque Panampi, Monseigneur Mamiarisua Modeste, ianareo rahalahy ao amin'ny maheveka sy amin'ny fisoronana, ianareo religiosy lehilahy sy vehivavy, tompoko vavy sy tompoko lahy, tompona andraikitra ao amin'ny fitantanana, ry kristianina havana
rahalahy sy anabavy. Préparez le chemin du Seigneur, rendez droit ses sentiers. Jean-Baptiste s'adresse aujourd'hui à nous à travers ses paroles. Sa figure ascétique incarne, dans un certain sens, la signification de ce temps d'attente et de préparation à la venue du Seigneur. Dans le désert de Judée, il proclame qu'est désormais arrivé le moment de l'accomplissement des promesses et que le royaume de Dieu est proche. C'est pourquoi il faut de façon pressante abandonner les voies du péché et croire à l'Évangile. Amboary ny lalan'ny tompo haitsio ny aleny ny teny amintsika Joanne Baptista amin'ny alalan'izany teny izany ny endriny izay manetsy tena sy indrindrandrindra amin'ny familahantena taony dia maneho amintsika amin'ny lafiny anankiray ny hevitry ny fiandrasana sy ny fanomanana ny fiavian'ny tompo. Tany efitra i Judea izy no nanambara pahibomaso ny fahataterahan'ny fampanantenan'Andriamanitra sy ny fiaviany ary ny fahakaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Izany indrindra no tsy maintsy anataterahantsika bebe koa ny lalan'ny fibebahana amin'ny fahotana vitantsika sy ny finoantsika ny evanjely. Quelle figure pouvait être plus adaptée que celle de Jean-Baptiste pour le 70e anniversaire de l'archidiocèse d'Antananarivo? J'adresse mon salut affectueux à vous tous, venus ici de divers coins de l'archidiocèse en tant que représentants de ces nombreuses paroisses. Et je remercie Monseigneur Jean de Dieu Raolisson, archevêque d'Antananarivo, pour l'invitation à prêcher pendant cet anniversaire important. Endrika manahoana moa zany endrika Jean-Baptiste manahoana moa no entintsika mankalaza an'izao fa 70 taona ny tsingaky taona ny archidiocèse n'Antananarivo zao. Miarabantsika mpitiavana tsika rehetra isika rehetra tonga eto zao avy amin'ny lafivalon'ny archidiocèse ary solotena ny paroisse betsaka sy ny distrika betsaka ihany koa. Misaotra manokana Monseigneur Jean de Dieu archevêque d'Antananarivo namela hanao an'izao tohiteny izao. On commémore aujourd'hui la date du 14 septembre 1955, quand le vicariat apostolique de Tananarive a été élevé au rang d'archidiocèse, qui, le 28 octobre 1989, a changé le nom en archidiocèse d'Antananarivo. Mais les derniers 70 ans ne sont que le chapitre final d'une longue histoire, commencée en 1841, avec l'érection de la préfecture apostolique de Madagascar et la nomination du père Jean-Pierre Dalmont comme préfet apostolique pour tout le Madagascar et les Comores. Élevé en 1848 au rang de vicariat apostolique et cédant une partie de son territoire pour une nouvelle préfecture apostolique de Mayotte, Nosy-Bé et Comores, en 1896, le vicariat apostolique de Madagascar a été divisé en 3 vicariats, du Madagascar septentrional, du Madagascar méridional et du Madagascar central, ce dernier confié au père jésuite. Tsarotsika amin'ity androany ity ny daty ny fahaefatra ambin'ny folo ny volana septambra 2025 rehefa lasa archidiocèse ny vicariat apostolique Antananarivo zay tamin'ny faha 20 ny volana oktobra 7 no nivaina ny anarany hoe archidiocèse n'Antananarivo. Ny ataontsika hoe dingana farany toko farany amin'ny tantaran'ny diocèse ny 70 taona lasa zay azo lazaintsika hoe nanomboka tamin'ny 170 nananganana azo préfecture apostolique any Madagasikara sy nanomezana azy domban'ny fitantanan'ny mon père Jean-Pierre Dalmont zay voatendry préfet apostolique any Madagasikara manontolo sy nosy Comores. Natsangana
o vikaria apostolika indray izy tamin'ny taona 770 ary nisy sompony tamin'izany tany zany natao o préfecture apostolika Mayotte, Nosy Be sy Comore. Ary tamin'ny taona 770 dia ny vikaria apostolika ny Madagasikara dia nizaraina 3 lehibe, dia ny Madagasikara avaratra, Madagasikara atsimo ary Madagasikara afovoany. Ito fara moa nankinina tamin'ireo pretra jésuite. En 1913, il a changé le nom en vicariat apostolique de Tananarive et engendré le vicariat apostolique de Fianarantsoa et la préfecture apostolique de Betafo. Dans les années successives, le vicariat apostolique de Tananarive a contribué à la création des préfectures apostoliques de Vatumandri et Murundava, des vicariats apostoliques d'Antsirabe, Miarinarivo et Tamatave, et finalement, comme l'archidiocèse de Tananarive a cédé une partie de son territoire pour le nouveau diocèse d'Ambatondrazaka. L'archidiocèse d'Antananarivo est donc le siège primatial, la mère ou la grand-mère de tous les diocèses de Madagascar, grâce à l'annonce de l'évangile des premiers missionnaires et notamment de la bienheureuse victoire Raswamanarivo, l'ange gardien de cette jeune église au temps de la persécution. Tamin'ny taona 770 dia niova anarana ho vikaria apostolika Tananarivo ny anarana, ary niteraka ny vikaria apostolika amin'ny Fianarantsoa sy ny préfecture apostolika amin'ny Betafo. Ny taona amin'ny fandimby teo aorian'izay ity vikaria apostolika amin'ny Tananarivo ity dia niteraka ihany koa ny préfecture apostolika ny Vatomandry, Morondava, vikaria apostolika ny Antsirabe, Miarinarivo, Tomasina, ary farany ny archevêché na Tananarivo dia nisy sombony taminy ihany koa namorona ny diocèse n'Ambatondrazaka. Arak'izany ny archidiocèse na Tananarivo dia toerana voalohany reny na bebe ny diocèse rehetra eraky Madagasikara. Indrindrandrindra vokatry ny fitoriana vaovao mafaly nataon'ireo missionnaire tany am-piandohana tany, ary indrindra manokana nataon'ny olo-sambatra Victoire-Antananarivo izay antsoina hoe anjelim-piambina ny ny fiangonana voatanora tamin'ny vanim-potoanany fanenjehana. Chers frères et sœurs, dans la personne de Jean-Baptiste, nous retrouvons les traits fondamentaux de la mission qui nous a emmenés au jubilé d'aujourd'hui. Et en nous confrontant à lui, nous sommes encouragés à effectuer un contrôle de la mission que l'Église continue à nous confier. Qui est Jean-Baptiste? Il est tout d'abord un croyant engagé en première personne sur un chemin spirituel exigeant, fait d'une écoute attentive et constante de la parole de salut. En outre, il témoigne d'un style de vie détaché et pauvre. Il démontre un grand courage en proclamant à tous la volonté de Dieu jusqu'aux conséquences les plus extrêmes. Il ne cède pas à la tentation facile de jouer un rôle de premier plan, mais avec humilité, il s'abaisse pour exalter Jésus. Ny endriky Jean-Baptiste no hitantsika hoe toetra tena fototra azo itsika ilazana ny iraka entintsika iaina amin'izao jobily izao. Rehefa miatrika azy isika dia ampirisiany hanatanteraka ny iraka izay mety efa amintsika tsirairay avy sy mety efa amin'ny eglizy izay tohizin'ny eglizy ary ankin'ny eglizy amintsika mianakavy. Izy moa Jean-Baptiste, izy dia mpindro mandray andraikitra, ary izy mivantana mandray andraikitra izay sy misafidy lalana ara-panahy, tena mila familahantena arak'izay tratra, miainga amin'ny atana hoe fiainona, ampahamendrena sy ampitohizana ny tenin'ny famonjena. Ankoatr'izay
dia nandeha tamin'ny fiainana izy endrika fiainana mafotena sy mahantra naseho tamin'ny keripo tamin'ny fanambarany ny sitrapon'Andriamanitra hatramin'ny fahafoizany nianatra amin'ny farany niala tamin'ny endrika fakapana maro izy tamin'ny fanaovana mahafanomezana larina voalohany ny fanetretena sy ny fanambalin'ny tenany mba hanasongadinany any Kristy. Comme Jean-Baptiste, nous aussi, nous sommes appelés à indiquer en Jésus le Messie attendu, le Christ. Notre tâche est d'inviter à tourner le regard vers Jésus et à le suivre, car lui seul est le Maître, le Seigneur, le Sauveur. Comme le précurseur, le chrétien ne doit pas mettre sa personne en évidence, mais le Christ. Tout doit être orienté vers lui, vers sa venue, sa présence, son mystère. Tahaka ny Johanny Batista antsoina daholo sika mianakavy mba hanondroan'i Jesosy Kristy ilay Mesia andrasana, ilay Kristy. Ny anjara andraisitsika dia manoro mampitodika ny olona amin'ny Jesosy Kristy mba hanarahana azy satria izy irery ihany no mpampianatra, izy irery ihany no tompo, izy irery ihany no mpamonjy. Tahaka n'ilay mpialoha lalana ary any kristianina rehetra dia tsy maintsy hanasongadina any Kristy. Tsy hanasongadina ny tenany fa hanasongadina ny Kristy. Ny zavatra rehetra dia tsy maintsy mampitodika atsika aminy, ampitodidiana aminy, amin'ny fiaviany, amin'ny fisiny, amin'ny mystériny. Le missionnaire doit être une voix qui renvoie à la parole, un ami qui conduit à l'époux. Toutefois, comme Jean-Baptiste, il est lui aussi, dans un certain sens, indispensable, car l'expérience de la foi a toujours besoin d'un médiateur qui soit dans le même temps un témoin. Lequel d'entre nous ne remercie pas le Seigneur pour un prêtre, un religieux, une religieuse, un laïc, avec lequel il se sent débiteur d'une première présentation organique et captivante du mystère chrétien. Ny missionnaire dia tsy maintsy feo miainga avy amin'ny teny sokatra masina mazava ho azy, namana mitondra maka amin'ilay vady Kristy zany. Nefa na zany ary sahala amin'izany Jean Baptiste missionnaire ihany koa amin'ny lafiny ray dia tena ilaina satria ny traikefa-pinoana dia mampiseho antsika ny filana mpanelanelana izay azo lazaina ihany koa hoe vavolombelona. Izy amintsika ny tsy saotra ny tompo amin'ny fisin'ny pretra na religiozy vavy na laika izay ananantsika trosa-pitiavana satria izy nampiseho antsika voalohany ny rafitra sy ny ataontsika hoe mahasarika amin'ny mystère kristianina. La continuation de l'œuvre des premiers missionnaires est plus que jamais nécessaire et demande de notre part une fidélité constante au Christ et à l'Église. En effet, tous les fidèles ont le droit de recevoir de ceux qui, en raison de leur charge ou de leur mandat, sont responsables de la catéchèse et de la prédication, des réponses non subjectives, mais correspondant au magistère constant de l'Église, à la fois enseignée depuis toujours de façon autorisée par ceux qui sont des maîtres et vécue de façon exemplaire par des saints. Ny fanoezana ny asan'ireo missionnaire voalohany dia tsy maintsy ho tanterahantsika ary mangataka antsika miangavy amintsika ny mba tsy hivivadiana amin'ny Jesosy Kristy sy amin'ny Eglizy. Araka izany ny kristianina rehetra dia manana didy ny handray an'izay rehetra vokatry ny fanendrena azy na ny nanirahana azy mba ho tompona andraikitra ny fampianarana ny katesizy sy ny fitoriteny anome valiteny
tsy araky ny hevitry ny tenany fa mifandraiky indrindra amin'ny fampianaran'ny eglizy sy tsy mivadika amin'ny tenin'ny eglizy amin'ny finoana zay ampianariny zay manana ny fahefana indrindrandrindra ihany koa indrindrandrindra avy amin'ireo mpampianatra ary miaina amin'ny ohatra masina zay asehon'izy ireo. Car la connaissance intellectuelle du Christ et de son évangile ne suffit pas. Croire en lui signifie le suivre. C'est pourquoi nous devons aller à l'école des apôtres, des confesseurs de la foi, des saints et des saintes de chaque époque, qui ont contribué à diffuser et à faire aimer le nom du Christ à travers le témoignage d'une vie vécue généreusement et joyeusement pour lui et pour les frères. En particulier, dans cette Église, nous allons honorer une femme qui a authentiquement aimé le Christ et qui est demeurée fidèle à la parole du Seigneur, la bienheureuse Victoire Rasuamanarivo, première fille de cette terre, élevée à la gloire des autels. Ny fahalalana an-tsaina fotsiny an Jesosy Kristy sy ny evanjely dia tsy ampy. Mino azy dia midika hoe manaraka azy. Izany indrindra no tsy maintsy ianarantsika n'ireny apôstôly, ireny mpampikofesy sy be mpitory ny finoany ireny, ireny olo-masina sy ny olo-masina lahy sy vavy amin'ny isana fotoana araka ny fotoanany avy, izay nampiroborobo ny ataontsika hoe ny fahaiza ny fitiavana an Jesosy Kristy sy ny anaran'i Jesosy Kristy tamin'ny oam-piainana natoron'izy ireo izay niainany tamin'ny mpamoizan-tena ihany koa sy tamin'ny kafaliana ho azy sy ho an'ny rahalany. Manokana amin'izany amin'ity eglizy ity anajantsika ny vehivavy anankiray izay tena niaina tanteraka ny fitiavana an'i Jesosy Kristy ary nijanona tsy nivadika tamin'ny tenin'ny tompo ny olo-tsambatra Victoire Rasuamanarivo, vehivavy voalohany izay asandratra ao amin'ny voninahitry ny hôtely. À ces propos, la page évangélique d'aujourd'hui nous invite à un examen de conscience approfondi. L'évangile nous parle de sentiers à rendre droit, et dans la version de Saint Luc, de ravins à combler, de montagnes et des collines à abaisser, pour que chaque homme puisse voir le salut de Dieu. Ces ravins font penser à l'écart que l'on constate chez certains entre la foi qu'ils professent et la vie quotidienne qu'ils mènent. Le Concile Vatican II a situé cet écart parmi les plus graves fautes de notre temps. Amin'izany ary ny takelaky ny evanjely vakina tamintsika androany dia mampatarika atsika hanao fandinihan-tena lalina. Ny evanjely dia milaza antsika ny lalan'ny tompo tokony ahitsy. Ary amin'ny fantikan'ny masindaliko azy dia misy ihany koa ny hoe hantsana izay ho totofana tendrombohitra izay etsy ho an'ny olona tsiraray avy mba ahafahan'ny olona tsiraray avy ahita ny famonjen'Andriamanitra. Reny antsany ireny dia mampatsiaro antsika ny elanelana izay tsapa amin'ny sasany ao amin'ny elanelany finoana izay ambarany sy ny fiainany andavanandro. Ny Konsily Vatikana faharoa dia milaza ny elanelany hoe isan'ny adisoana lehibe amin'ny vanim-potoana iainantsika izao. Les sentiers à rendre droit rappellent en outre la condition de certains croyants qui, du patrimoine intégral et immuable de la foi, détachent des éléments choisis de façon subjective, peut-être à la lumière de la mentalité dominante, et qui s'éloignent de la juste route de la spiritualité évangélique pour faire référence à de vagues valeurs s'inspirant d'un moralisme conventionnel et iréniste. En réalité, tout en vivant dans une société multireligieuse, le chrétien ne peut pas ne pas ressentir l'urgence du mandat missionnaire qui poussait Saint Paul à s'exclamer « Malheur à moi si je n'annonçais pas l'Évangile ».
En chaque circonstance, en chaque milieu, qu'il soit favorable ou pas, on doit proposer avec courage l'évangile du Christ, annonce de bonheur pour chaque personne de tout âge, catégorie, culture et pays. Ny lalana hitsy zay dia mampatsiahy antsika ny toetran'ny sasatsasina ny mpino izay mandray ny hevim-pinoana fa tsy mifandraika indrindrandrindra amin'ny tena tokony ho izy tokony iainana azy fa mampifandray an'izany amin'ny fomba fisainana misy ankehitriny izay amin'ny lafiny anankiray mifanalavitra amin'ny tena takin'ny evanjely mba hanasongadinana misoatoavina izay tsy mifanaraka amin'ny ataontsika hoe ilain'ny eglizy fa araka n'izay eritreretiny amin'ny tena izy raha ohatra ka iainantsika ny anatin'izao tontolo misy hoe fivavahana isan-karazana izao ny kristianina dia tsy maintsy ahatsiaro fa iraka voalohany izy ka manairy azy ny voalaza masin-dapoly hoe loza ho raha tsy mitovy ny evanjely aho amin'ny sehatra rehetra tsy raharay avy amin'ny toerana rehetra na dia momba na tsy momba izy dia tsy maintsy manolotra ny herin'ny vaovao mahafalin'i Jesosy Kristy ny fahasahiny vaovao mahafalin'i Kristy mitory ny asambarana ho an'ny olona rehetra amin'ny taona rehetra ninninona karazany ny taonany ny kolotsainy ny fiaviany ihany koa. La mission de l'Église a donc des objectifs importants à réaliser. Un vœu s'élève de mon cœur et devient prière. Puisse le message chrétien intégral et universel imprégner tous les milieux et tous les niveaux de culture et de responsabilité sociale à Madagascar. Puisse-t-il en particulier, selon une glorieuse tradition, être traduit dans le langage de l'art et de la communication sociale, de façon à atteindre les milieux humains les plus divers. Ny iraky ny eglizy dia manana tanjona lehibe tsy maintsy ho tanterahana. Faniriana zary vavaka ity avy amin'ny voko ity ambarako ity. Engany ny afatry ny kristianina na manontolo manerana ny tany mba hanenika ny sehatra rehetra amin'ny lafiny rehetra ny kolotsaina ny fiandreketana ara-tsosialy eto Madagasikara. Engany manokana amin'ny ataontsika hoe ny lovatsofina araka ny tokony ho izy mba ho aseho ho fanambarana fomba filaza ny kolotsaina sy ny fampitahana ny fifandraisana ara-tsosialy mba ahatrarana ny sehatry ny olombelona rehetra sy araka ny toerana rehetra izany. Que le Dieu de la persévérance et du réconfort vous donne d'être d'accord les uns avec les autres selon le Christ Jésus. Ainsi, d'un même cœur, d'une seule voix, vous rendrez gloire à Dieu. Très chers frères et sœurs, je fais volontiers miennes les paroles de l'apôtre Paul, reproposées par la liturgie d'aujourd'hui, et je vous dis, évêques, prêtres, religieux, religieuses, catéchistes, laïcs de tout âge et condition, soyez toujours unis dans la mission d'évangélisation. Vous êtes constamment présents dans mes prières et pensez à vous qui êtes engagés dans la diffusion de l'Évangile dans toutes les parties de Madagascar et dans chaque situation sociale, constitue pour moi un motif de réconfort et d'espérance. Avec vous, je désire aujourd'hui rendre hommage à tous ceux qui ont payé par des souffrances en tout genre et même par leur vie, leur fidélité à l'Évangile et aux communautés dans lesquelles ils étaient envoyés. Que leur exemple représente une incitation
et un encouragement pour chacun de nous. Ingany Andriamanitra ny faharetana sy ny fankahirezana mba hanome eo amintsika tsiraray avy ny fiombonana ao amin'i Jesosy Kristy. Amin'izay amin'ny alalan'ny fotokana amin'ny feo tokana ndia hideran'Andriamanitra isika. Ry ala nabavy malala, ataoko ho azy ny teny Masindahy-Paoly izany, ary izay atolotry ny liturgia anio, ary milaza aminareo reveka isany, mompera isany, religieux lahy, religieux vavy, catéchiste, ianareo laika rehetra araky ny taona sy ny toetra anareo avy. Meteza ianareo mba iombona amin'ny iraka fitoriana vaovao mahafaly. Ianareo dia ao anatin'ny vavaka ataoko mandrakariva. Mieritreritra anareo mandrakariva aho. Ianareo izay mikasoka amin'ny fanitarana vaovao mahafaly manerana Madagasikara ary amin'ny sehatra ara-tsosialy isan-karazany. Ianareo reo dia antony fankahirezana sy ny fanantenako. Miaraka aminareo dia maniry aho amin'izao andro izao hanome voninahitra ihany koa an'izay rehetra mahafony ainy ao anatin'ny fijaliana araky ny sokajiny avy, ary hatramin'ny fahafoizana ny aina ary amin'ny tsy fivadiana amin'ny vaovao mahafaly, amin'ny fitoriana vaovao mahafaly, amin'ireny ankonana izay anirahana azy ireo reny. Engany nohatra ataon'izy ireny mba hamprisika antsika hanana herim-po ho antsika tsiraray avy. Saint Jean-Baptiste, par sa prédication, appela le peuple à la conversion pour être prêt à la venue imminente du Messie. Le précurseur de Jésus, placé en transition entre l'ancienne et la nouvelle alliance, est comme une étoile qui précède le lever du soleil du Christ. Alors que le chemin de l'avant se poursuit, alors que nous nous préparons à célébrer le Noël du Christ, cet appel de Jean-Baptiste à la conversion retentit dans nos communautés. C'est une invitation pressante à ouvrir nos cœurs et à accueillir le Fils de Dieu qui vient au milieu de nous pour faire connaître le jugement divin. Et c'est aujourd'hui, maintenant, que se joue notre destin futur. C'est avec le comportement concret que nous adoptons dans cette vie que nous décidons de notre sort éternel. Au crépuscule de notre vie sur terre, au moment de notre mort, nous serons jugés en fonction de notre ressemblance ou non avec l'enfant qui va naître dans la pauvre grotte de Bethléem, car c'est lui le critère de mesure que Dieu a donné à l'humanité. Amin'ny tokoteny Masindahy Jean-Baptiste dia miantso ny vahoaka mibebaka mba ho vonona amin'ny fahatongavan'ny Mesia izay ho avy haingana, efa ho avy haingana. Ilay mpialolana an'i Jesosy dia izy azontsika lazaina hoe tetezana manelanelana ny fanekempihavanana taloha sy ny vaovao. Ary izy ihany koa izay kitana mialohan'ilay masoandro dia Jesosy Kristy. Toy ny lalana makany fankalazantsika ny fiavian'ny tompo, toy ny fanomanantsika ihany koa ny fankalazana ny fetin'ny Noely ny Jesosy Kristy. Dia io antsony Jean-Baptiste io amin'ny fibebahany io dia maneno amin'ny sofintsika sy ny mpiainantsika tsiraray avy. Izay antso manery atsika mba hisokatra ary andray an'ilay zanak'Andriamanitra izay tonga eo afovoantsika, ary ampahafantatra atsika ihany koa ny fitsaran'Andriamanitra. Ary izao ankehitriny izao amin'izao fotoana izao no anomanantsika ny hoavintsika arakaraky ny iainantsika ankehitriny sy ny fomba fanapahan-kevitsika no hanapahanantsika ny mety ho avintsika amin'ny fiainana mandrakizay. Rehefa ho faty isika hiala amin'ity tany ity
amin'ny fotoana afatesantsika dia ho tsaraina arakaraky ny fahaizantsika manahaka na tsy an'ilay zanaka izay ho teraka ao anatin'ny ao amin'ny Betlehema, ao amin'ny lagrotiny Betlehema. Izy ihany no fepetra ohatra andrefesan'Andriamanitra tsika tsiraray avy, ary izy lay men'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Le Père céleste qui nous a manifesté son amour miséricordieux à travers la naissance de son Fils unique, nous appelle à suivre ses pas en faisant comme lui un don d'amour de nos vies. Les fruits de l'amour sont ces fruits dignes de la conversion auxquels se réfère Jean-Baptiste lorsqu'il s'adresse avec des paroles incisives aux pharisiens et aux sadducéens accourus parmi la foule pour recevoir son baptême. Prions donc pour la vraie refondation qui exige d'abord la conversion du cœur, la refondation du fihavanana. Andriamanitra ray izay mampiseho ny fitiavany mameza fo amin'ny alalan'ny fahaterahan'ny zanany tokana dia miantso antsika mba hanaraka ny dian'io zanan'io ary hanao tahaka azy amin'ny fanoloran-tena amin'ny fiainantsika. Ny vokatra ny fitiavana dia vokatra mendrika ny fibebahana izay araka ny voalazan'ny Masindahy Johanny Batista entsika teo rehefa nilaza ny resaka sy ny antefa tamin'ireo farisianina sy ny sadosianina tamin'ny feo mafy sy mahitsy ny teniny ary izay niaraka tamin'ny vahoaka teo mba handray batemy dia mivavaha ho an'ny tena fiavaozana marina izay nitaky voalohany indrindra aloha fibebahany fo ny fiavaozan'ny fihavanana. En ce jour-là fleurira la justice, grande paix jusqu'à la fin des temps. Faisons nôtre ce cri d'espérance en célébrant le jubilé 2025 de l'incarnation. Que chacun puisse, dans le Christ, voir le salut de Dieu. C'est pourquoi il doit le rencontrer, le connaître, le suivre. Très chers amis, telle est la mission de l'Église, telle est votre mission. Le pape Léon XIV vous dit « Allez, comme le Baptiste, préparez la voie au Seigneur qui vient. » Amin'izay andro izany hipoitra ny rariny fiadanana lehibe amin'ny faran'ny tany. Ny salamo faharaiky amin'ny fitopolo no raisin'ny ray aman-drenitsika amin'izany. Andao ataontsika ho atsika zany antso ny fanantenana zany amin'izao fankalazantsika ny jobily fa 524 ny mysterin'ny fahatongavana nofo zao. Ingany ny olona tsiraray avy ao amin'i Jesosy Kristy mba hahita ny famonjen'Andriamanitra. Izany indrindra ny tsy maintsy ionatsika aminy, ahalalantsika azy, anaratsika azy, riavana malala. Izany no iraka miantefa amin'ny Eglizy, izany ihany koa no irakatsika tsiraray avy. Ny Papa Léon XIV dia milaza aminareo anio hoe mandehana sahala amin'ny Johanny Batista amboary lalan'ny tompo izay ho avy. Que vous guide et vous assiste la très sainte Vierge Marie, la Vierge de l'Avent, l'étoile de la nouvelle évangélisation. Soyez dociles comme elle à la parole divine et que son Magnificat vous incite à la louange et au courage prophétique. Ainsi, également grâce à vous, se réaliseront les paroles du prophète Isaïe. Il n'y aura plus de mal ni de corruption sur toute ma montagne sainte, car la connaissance du Seigneur remplira le pays comme les eaux recouvrent le fond de la mer. Amen. Engane mba hitatanareo amin'izany ary anotrina anareo Masina Maria Virgine, ilay Virgine avant, kitany fitoriana vaovao mafaly vaovao. Engane nareo mba hanaiky tahaka azy, hanaiky ny tenin'Andriamanitra
sy ny vavaka fiderana nataony izay mampirisika atsika idera sy isokatehany ho mpaminany amin'ny keri-po. Engane araka izany isika mianakavy ihany koa vokatry ny ataontsika mianakavy dia ho tanteraka ny voalazan'izay mpaminany alaina atao amin'ny toko faraky ambin'ny folo manao hoe tsisy tsony ny ratsy tsisy tsony ny fahalovana eo amin'ny tendrombohitra masina satria ny fahalalana ny tompo dia meno ny tany rehetra tahaka ny rano mandrakotra ny ranomasimbe. Amen. Misaotra betsaka mon père Abdon. Merci père Abdon. Iaraka nonna ny fekepinona isika. Zaho mino an'Andriamanitra tokana ray mahefa ny zavatra rehetra na ary ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na ny hita maso na ny tsy. Zaho mino an'i Jesosy Kristy tompotokana zanakalahy tokan'Andriamanitra nateraka ndray talohany taona rehetra. Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana, Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina. Nateraka izy fa tsy natao, ny ray folo amin'ny ray, ary izy no nahariana ny zavatra rehetra. Isika olombelona so famonjenantsika no nidina avy any an-danitra, ary nakany fotamin'ny Maria Virjiny izy no niaina ny fanahy masina ka tonga olombelona. No fatsiana tamin'ny sinjaliana fa tsy naikiko amin'ny andro apôstolaty nitsara nalevina nitsara velona tamin'ny andro fahatelo araka ny voalaza ny soratra masina niakatra ny an-danitra mipetraka eo ankavanany iray mbola ho avy amoronahitra iray nitsara velona sy ny maty ary tsy ara-pataperana ny fanjakana. Izaho mino ny fanahy masina kompozolana amin'ny aina avy amin'ny ray sy ny zanaka satsaona sy mihainoninahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka ary miteny tamin'ny vava mpaminany. Izaho mino Eglizy ray masina katolika apostolika izaho mankatompatery tokana famelana ny fahotana ary izaho mialan-tsangan'Andriamanitra sy ny fiainana barabarana. Ry Kristy amin'ny havana manana andraikitra isika anorona sy ampiroborobo amin'ny fanjakan'Andriamanitra kehitriny ko akambany ny vavaka ataontsika anomezan'Andriamanitra atsika herim-po sy fahombiazana hampanjaka ny fitiavana sy ny fahamarinana. Ny fiverenan-kira maneranelana ny ranom-bavaky ny mpino ho tonga ane ny fanjakanao ety tany tahaka ny any an-danitra. Adidiny Eglizy ny manomana ny olombelona amin'ny tany rehetra mandritry ny taona mifandimby andray an'i Kristy ko mivava ho totosany amin'ny atsakany sy andavany ny asa nanirahan'Andriamanitra azy. Tonga ny fanjakana ety atany tahaka ny any an-danitra. Mafy ny tenin'ny Masindahy Joany Batista amin'ny mpiandraikitra tsirairay koa mangataha ho an'ny mpitondra ranofo isan-tokony mba ho sady fitaratra amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana izy
no tsy anampatra fahefana. Otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita. Toa tsy manana heritreritra ivalo sy bebaka ny ankamaroan'ny olona ankehitriny, koa mangata ho asafain'Andriamanitra izy, atsiarovany tena fampanota ary olombelona ka mety ho lavo. Otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita. Voantso sy voahiraka itorany Kristy mpamonjy an'izao tontolo izao ny Eglizy, ary manana didy anitatra ny fanjakan'Andriamanitra etỳ tany. 70 taona no nijoroan'ny arsidiosezitsika miezaka nanatanteraka izany asa izany, misy mivita fa mbola eo ihany koa ny miandry. Ko mangata amin'Andriamanitra mba tsy hitaraitana miepaka isika fa hoentan'ny mponina lalandava ka haritra hatramin'ny farany tahaka ny Victoire Rasoamanarivo Olontsambatra efa nitaridarana antsika. Otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita. Mivavay ihany koa isika ho an'ity paroasy vaovao arovany Victoire Rasoamanarivo ity, mba hiroborobo sy ho mafy orina ara-pinonany ny kristianina rehetra amin'ny vavakato, ary hijoro vavolombelona izany finoana izany eny amin'ny fiainana andavanandro. Velomin'ny tenin'Andriamanitra sy ny Eucharistie tahaka ny Victoire Rasoamanarivo. Otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita. Mangata amin'Andriamanitra mba hatorony atsika ny tena fibebahana marina ilaitsika tsirairay, ary ahivalo sy hiova toetra isika hiomana tsara amin'ny Noely. Otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita otongane ifanzakana etiatani tanyanyanaita. Vavaka ny taonjaobily 524. Rirainay ny an-danitro ny finoana izay nomenao anay ao amin'ny Jesosy Kristy zanakao sady zokinay, dia toa afitiavana maneky ao fonay tamin'ny alala amin'ny fanahy masina, mba velome ao anatinay fanantenana sy ny fahasambarana amin'ny fiaviany ny fanjakanao. Ny fahasoavanao ane ahatonga anay ho mpiasa mavitrika ny fitorinan'ny evanjely izay ampijoro hanome aina ny olombelona sy izao rehetra izao. Hiandry ampidokina ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao, ka rehefa resy ny herin'ny ratsy rehetra dia iseho mandrakizay voninahitrao. Koa ny fahasoavan'ny taonjaobily ane amelona indray ao aminay mpivahiny ny fanantenana, ny faniriana ny fantatry ny zavatry ny lanitra, ary ampanjaka eo an'izao tontolo izao ny hafaliana sy ny fiadana n'ilay mpanavitra anay. Ho anao Andriamanitra irery ihany ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha io
ampafantariny masindajo ambadista anay fa eo apotry ny azo ny famaky ko miangavo ny fitiavanao zahay engany izahay mba anaiky horatsananao ka ny fotanay ho esorinao ary ny tsy mety mba hareninao dia ho sampana mahavokatra fitiavana sy fahamarinana izahay fianao velona sy manjaka mandrakizay mandrakizay. tonga eo amin'ny fotoana natanterahana ny rakitra isika menakavy amboary ny lalan'ny tompo izany no antsa voalohany iarahantsika manao. miakara mitoerana ambony dia ambony ianao izay mitory vaovao mahafaly izany no antsa manaraka iarahantsika manao.
miatsa ny fanolorana no hitondranoreto tompona andraikitra ireto ireo fitaovana ampiasaina ato amin'ity eglizy vaovao ity sy ireo fitaovana ampiasaina ao amin'ny tranom-piretra miandraikitra azy antsany fanolorana irantsika amin'retona ndreto izay tompo anolotra sorona ambonin'ny hotely ao an-tranony iray Ary vavaka sy amenakavy mba hankasitrahan'Andriamanitra ray mefany zavatra rehetra ity sorona atolotro sy atolotra reo ity.
mianta aminao zahay ry tompo engany ampitony anao ny vavaka matolotra ataonay ampanetretena ary satria tsy azona ianterana ny somba vitanay dia vonjeo fanampiana izahay noho ny amiramponao aoka ho sitrakao ny fanatitry ny eglizy enika faliana ka engany izao sorona izao ampahazo mifamonjena mandrakizay ny vahoakanao tonga miangona amin'ity tranonao masina ity amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Mombantsika menakavy aneny tompo atsandrato ary ny fo isaory aran-kasitrao ny tompo andriamanitsika mendrika sy rarony tokoa ary mety sady mahafonjy ny misaotranao lalandavatra izatra izary tompo ray masina andriamanitra mahefany zavatra rehetra sy mandrakizay amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Fa tamin'izy tonga voalohany tetỳ tany netry tena nakanofo nanatanteraka izay voalahatra hatrany ampiandohana ary nisavany lalana kanisanay any amin'ny famonjena mandrakizay amin'ny fahatongavany fandroany no andraisanay ankariary lay famonjena nampanantenainao lay omananay sy andrasanay ampitokina ankehitriny izany no iaranay amin'ny anjely sy ny arakanjely ny fiketrana sy ny fiandrianana ary nitafika ny lanitra tontolo mira sy mankalaza amin'ny voninahitra amin'ilay antsavetesinay lalandava manao e Masina masina ituma de machini erecha masina ituma de machini erecha vendo ni bundai chao itana mandasha vendo ni bundai chao masina tokenao riray loharano ny fahamasinana rehetra koa indreto izay tafavory atao anatrehanao miombona fanahy amin'ny eglizy manontolo amin'izao andro voalohany ny herinandro izao mankalaza ny Kristy nitsangako velona avy eo anivon'ny maty mankalaza azy nasandratrao eo ankavananao Andriamanitra rainay fa mianta aminao zahay ary tsany fanahinao toy ny andony lanitra anamasina ireto fanomezanay reto ka ho zaro vatana sy rany Jesosy Kristy tomponay fa tamin'izy efa atolotra ijaly
ka nanaiky ny tsitrapo dia nandray mofo ary ny saotra ny zarazara sy nanome azy mpianany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ity ianareo fa vatako ity atolotra ho anareo. Toy izany koa ny avon'ny sakafo dia nandray ny kalisy izy nisaotra indray ary nanome azy mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ity anareo fa kalisy misy narahako ity raha io rena ny fanekem-pihavanana vaovao sady mandrakizay alatsaka ho anareo sy ho an'be sy maro ho famelana ny fahotana ataovy izao ho fahatserovana. Lalina sy mahagaga ny ataon'Andriamanitra ho antsika manambara ny nahafatesana zary tompolaza mankalaza ny nitsanganana eny mahatsiaro ny zanakao matsy nitsangako velona izahay ka tolotra ianao ry ray ny mofo antoko ny fiainana sy ny kalisy antoko ny famonjena ary velom-pisaorana izahay fanekenao mendrika ijory eto ny lohanao sy anao fampompo fafahana aminao ary mitalao an-tanandroa izahay mba hatambatra ny fanahy masinao iray fa miambona anjara amin'ny vatana sy ny rahany Kristy. Tsarovy iray ny eglizinao mieripatrana ranontany ataovy izay alavorary azy amin'ny fitiavana miaraka amin'ny ray aman-dreninahy ny Papa Léon Faha-14 sy ny vakanay Jean de Dieu sy ny evekany mpanampy Mamirasoa Modeste ary mpanao raharaha masina rehetra. Tsaroviko ireo avanay efa nodimandry nanantena hitsangako velona sy ireo rehetra ny aloha lalananay mba raiso izy ahita ny fahazavany ny tavanao. Mba amindreo fo izay rehetra homendrika ombona anjara amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ny masiny Maria Virjina ren'Andriamanitra, masin-da Josefa vadiny masina sy ny apôstôly sambatra ary ny olo-masina rehetra zay nahita sitraka taminao tetỳ an-tany ary araka idera sy ankalazanao an'izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao. Amin'ny alalany sy miaraka amin'ny ary eo aminy ary Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra dia anao avokoa ny fanahy masina ny aja mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay. Sana
manafana amin'ny ratsy rehetra riraio ary mba fenao ny fiadananao ny andro iainanay engany eo mba nindra fonao izahay ka sady ho afaka mandrakariva amin'ny fahotana no ilamina tsy azo tepitepina toinina na toinina eto ampiandrasana ny asambarana nampanantenainao sy ny fiheviany Jesosy Kristy mpamonjy anahy ry Jesosy Kristy tompo ianao no lasa tamin'ny apôstôlina hoe fiadanana no avelako anareo ny fiadanako nomeko anareo aza mifaotanahy nijerena fanofonon'ny eglizinao ka ho sitraka hoane ny ampiadana azy sy ampiray azy araka ny sitraponao fianao velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay ombatsika mianakavy mandrakarivane ny fiadana ny tompo aoka ny eo ampabe maso isika fa miavanao amin'ny fiadanany Kristy Fiadana
ity ny zanak'ondrin'andriamanitra inty ilay manala ny faotany zao tolo zao sambatra azy voantsony zanak'ondry amin'ny fanasany tombo tsy metsika idirana ho ataoko fa mamoa tendra iadosika namonana ry Jesoa mofinaina ry Jesoa mofom-pitiavana ianao lay mofo velona nidina avy any an-danitra antsa voalohany ataontsika amin'ny fandraisana ny vatany Jesoa.
ry tompoko lay andrikao re no mahafinaritra tady afiko lay andrikao re ka azafeninahy antsa manaraka iarahantsika manao
aoky siky fafaka avy nihinana ny anim-panahy izay ryray io ka mitalao atanandroa aminao engany izay nahazo anjara tamin'izany mistery izany mba hampianarinao ahy andanjalanjany zavatry ny tany araka ny hevitrao sy fikitra amin'ny zavatry ny lanitra ampitombo eo amponay ny fahamarinana avy aminao mba hiderana ianao lalandava eto amin'ny tempolinao masina ary asambatra anay miaraka amin'ny olom-ponentiny eo anatrehanao amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Araka ny fahafantatsika amin'izao fankalazana fahafitopolo taona ny arsidiosesitsika izao sy nitokanana nyty tsangambato ity ary indrindra moa ny fivanianana masina rahan'ny diosesy manontolo manao na dia solotena ihany ary tsika ny tonga eto dia andraisantsika ny indulgence manontolo ka dia omenantsika zany zao ny zamino moa efa vitatsika dia toizantsika amin'ny rainay any an-danitra sy ny arabary Maria ary ny voninahitra. Rainay any an-danitra ho amatsinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao ho tanteraka ny sitraponao ny aty tany tahaka ny any an-danitra meo anay anio ny anay isan'andro avy alao ny fotanay tahaka ny namelanay izay nanao ratsy taminay aza velanao azo ny fitaoman-dratsy izay fa manafahanay amin'ny ratsy. Arabary Maria fena soavana ny tompo aminao nosoavina no ny vehivavy rehetra ianao ary nosoavina i Jesosy nateraka ny kibonao. Masina Maria renin'Andriamanitra mivavahanay mpanompo ankehitriny ary amin'ny andro fatesanay. Arabary Maria fena soavana ny tompo aminao nosoavina no ny vehivavy rehetra ianao ary nosoavina i Jesosy nateraka ny kibonao. Masina Maria renin'Andriamanitra mivavahanay mpanompo ankehitriny ary amin'ny andro fatesanay. Arabary Maria fena soavana ny tompo aminao nosoavina no ny vehivavy rehetra ianao ary nosoavina i Jesosy nateraka ny kibonao. Masina Maria renin'Andriamanitra mivavahanay mpanompo ankehitriny ary amin'ny andro fatesanay. Ny voninahitra ny eo andraisiny zanaka sy fanahy masina ombantsika mianakavy any ny tompo dia amindra fo aminareo amela amin'ny fotanareo sy ny sazo-potanareo rehetra ny Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina. Ianao no isaoranay riray, ianao no namonjy anay ianao, Victoire Rasoamanarivane asandratrao re ary anay. Izany ny antsafisaorana rahantsika mandredona ankira. Ataontsika tsiroroa ny andininy. Fafina
Yanao no isaranarira Yanao no namunzanayana Para sua manarivane Asanga jaure areana Asanga jaure areana Paisi nichura chani Nichali Nisauchuni ale kumati Uzai alam ni finuana Uzai alam ni finuana Victoria ni tali mafi Ni taju Ni asi ni fana madiana Wabulu melu ni fijabana Wabulu melu ni fijabana Yanao no isaranarira Yanao no namunzanayana Victoria sua manarivane Asanga jaure areana Asanga jaure areana Cristinho Taditi nawe Victoria Najuta magisi anjayana Sua manarivu Kase ulivu ni naini Kase ulivu ni naini Naunu isala naira Naunu amunzanayana Victoria sua manarivane Asanga jaure areana Asanga jaure Son Excellence Monseigneur Jean de Dieu Wilson, archevêque en archidiocèse d'Antananarivo. Son Excellence Monseigneur Thomas Krisa, nonce apostolique à Madagascar. Son Excellence Monseigneur Mamersu Modeste Randriani Fanana, évêque Panampi à archidiocèse d'Antananarivo. Son Excellence Monseigneur Jean-Pascal Andrea Tsoavna, flou-leftini fivondrona ben évêque à Madagascar, sadi évêque en diocèse d'Antsirabe. Son Excellence Monseigneur Jean-Claude Rakoutarsu, secrétaire général fivondrona ben évêque à Madagascar, sadi évêque en diocèse Mernarivo. Son Excellence Monseigneur Fulgence Razakarvuni, évêque en diocèse Niusi. Ianareo vicaire épiscopal rehetra tonga manatrika eto. Ianao mon révérend père Rasoulonjatov Jean Borgea, curé vaovao eto amin'ny Ekara Victoire Somanarivo Pateza Ambohipo. Ianareo pretra rehetra, ianareo diakra, ianareo religiosy lehilahy sy religiosy vehivavy. Ianao Madame le maire Ramanatsoary Lala ben tanàn'Antananarivo renivohitra. Ianareo olom-panjakana rehetra sy vahiny nasaina rehetra tonga manatrika eto. Ianareo fianakaviany Victoire Somanarivo, ianareo Braone FFVA, sy ianareo filahakevitra pastoral sy économique rehetra manerana ny archidiocèse n'Antananarivo. Ianareo tomponantoka tamin'ny asa fanamboarana ity église ity, isika vahoaka an'Andriamanitra rehetra tsy fiditsy avahana, tompoky lahy sy tompoky vavy.
afaliana manakadanitra ny atsika vahoaka kristianina rehetra manerana ny archidiocèse n'Antananarivo androany fa sady ampiko ny fahasoavan'ny indulgence manontolo tamin'ny fanatanterahana niaraka amin'ny fivahinianana masina teto amin'ity toeranyity no diboka afaliana nankalaza ny fahafitopolo taona ny archidiocèse n'Antananarivo dia niarana metraka dia tanana navitrika tamin'ny fandraisana anjara biriky na fanafo tamin'ny fananganana tsangambato dia nahavita izao ezaka imbonan'izao indro trano fiangonana vaovao irariana aharitra sy ateza dia naorina eto amin'ny faritra pahateza napetraka iraikitra ny tantara dia nasaina narovan'ny Victoire Rasoamanarivo io satria hiteny daholo amin'ny fotoana toy izao mba ilazalazana ny ao am-po sangy aleo voafetra ihany aloha dia antenaina fa ahasolo tena antsika mianakavy andray fitenenana eto ireto olona manaraka reto andray fitenenana voalohany eto ary ny solotena mbirao ny FFVA na ny filakevitra ny fitantanana ny vahoaka an'Andriamanitra manaraka azy ao ny eveka mpanampy eto amin'ny archidiocèse n'Antananarivo hitondra ny tenin'ny archidiocèse manontolo ho fisaorana antsika mianakavy avy eo amin'ny fivondronam-ben'ny eveka eto Madagasikara ary amarana azy ny ray aman-dreny ombonantsika eto amin'ny archidiocèse n'Antananarivo dia ny ray aman-dreny archevêque mampandroso avy hatrany anareo amin'ny solotenan'ny filakevitra ny fitondrana vahoaka an'Andriamanitra ary andray ny fitenenana isolotena ny vahoaka kristianina irarisoa azy amin'izao asa lehibe ny sataritsika izao. dia ataoko efa voatanisa teo ny rafitra tanatohatra rehetra ny any sisa tsy voateny teo dia ny hoe mon révérend père Randriamampandry Louis Wagner vicaire général eto amin'ny archidiocèse n'Antananarivo. Ny tompo no isaorana voalohany indrindra mialohan'ny zavatra rehetra satria na izao fotoana androany izao na izao izay miteny dia noho ny fitiavany sy nindra fony fotsiny ihany sitrak'Andriamanitra araka izany izao fankalazana ataontsika izao ka avy hatrany dia ny arahaba no atolotra araka ny andrim-panana azy avy. Miarabanao son excellence monseigneur le nonce fa fetinao ny fetin'ny église rehetra tsy dinao toy izao amin'ny alalanao dia miombona amin'ny église rehetra zay mankalaza an'izao fety manan-tantara loatra ho an'ny archidiocèse-na izao maro ny adidinao fa ny safidianina manokana androany ty diocèse ty fa te hifampizara faliana aminay ianao koa dia makasitraka indrindra monseigneur arabainy anareo eveka misolotenany maro ao anatin'ny fivondrona-ben'ny eveka fa ny fisian'ny église ray misokatra eto amin'ity Madagasikara ity dia manokatra toerana iray isian'ny andehan'ondry maro tsy ho very satria eo ianareo eveka mivondrona mampiombona azy ireo. Arabaina manokana ianao son excellence monseigneur Mamiarso Modeste fa anisan'ny asany rahanao tamin'ny monseigneur l'archevêque zao vokatry ny asanao zao ko arabaina indrindra ianao monseigneur ary enganeka iroborobo hatrany ny asa rehetra ataon'ny diocèse anyrahany anao dia amparafilaza fa ataoko ny faratamponinaitra ka tsy ananatsiny ny miarahabanao son excellence monseigneur l'archevêque fa fetinao ny fankalazana ny fahafitopolo taona ny archidiocèse-nao mananjara raha samysambatra ianao amin'izany fa namelona église ray sady vokatry ny asanao ny fanomezana ho anao ihany koa fa tafatsangana eto amin'ity apahatezi ity ny église vatan'ny kristiana io ka ho afaka ankalaza ny krismasy sambatra ny vahoaka an'Andriamanitra eto amin'ity ekara Victoire Rasoamanarivo ity ary azo lazaina fa ity église ity mihitsy no solofiny ilay église Victoire tany aloha ka dia indro ny tsirindray ankehitriny isaorany ianao
fanotsahan'ny tompon'ny fahasoavany a ka dia zao mizaran'ny fahasoavana aminay andeha hanondronao zao. Dia rabahanay ianao sahady ihany koa monseigneur amin'ny fetinao rapitso ankalazana ny Masina Maria nitorotorona tsy azo keloka mpiaro ny katedraly a renivohitry ny diosezitsika. Ny firariana dia ahatratra ny tsingeritaona ifandimby ane anareo ray aman-dreny eveka rehetra omen'Andriamanitra fahasalamana sy tanjaka sy hery ka ho afaka kalaza miaraka amin'ny vahoaka an'Andriamanitra ny taonjobily fa 100 taona ny ty archidiocèse ty afaka fotoana fohy 30 taona fotsiny. Ty zany koa ny arabana sy rarina soantsika rehetra araky ny ambaratonga ny sy ny sokaditsika avy. Arabaina nahazo eglizy vaovao fa arabaina nahazo adidy vaovao fa izany midika fa miaina ny archidiocèse. Mirary ny sosesena ho atsika entsika miaya sy mizaka ny diocèsetsika amin'iraka manandrify atsika tsirairay avy. Ianareo vahoakan'Andriamanitra eto ampahateza no iantefaniny zany arabo zany sy ny firaritsoa voalohany indrindra. Ty Victoire Rasomanarivo ane ivavaka ho anareo. Ny fanamasina kahery anareo amin'ny adidy amanandraikitra zay iansoroanareo sy saninareo eto amin'ity eglizy vaovao ity. Afaliana ao anatin'ny vanim-potoana fanomanana ilay teny tonga nofo ao am-potsika zao. I Jesoa lay fanatenantsika, lay mampivahiny ny fanatenanantsika. Son Excellence Monseigneur l'archevêque, ho ianao amin'ilay boky taonjobily 524 hoe tanterakitsika zany mampivahiny ny fanatenanantsika zany rehefa tsapatsika fa ampirala avokoa isika rehetra. Rehefa tsy minimikipitsika manoloanareo loza vokatry ny fahatrana tsy mitsaha mitombo. Dia fanehoana tokoa ary zao fa mahay mifankaty isika, manana fifandraisana amposy ampanahy satria ny soavin'Andriamanitra ka nahatratra izao fa 70 taona ny archidiocèse zao. Ahatsapa fa velona manana didy amonjy fanahy maro. Dia fanao mandrakariva Monseigneur mangataka minitra iray mba hanaovana izany fanetanana foy izany. Ny fanetanana voalohany dia iompana amin'ity ekara Victoire Rasomanarivo ampahateza ty ihany. Entanina sika rehetra, entanina hibanjina tsara ity eglizy ity. Dia hitatsika fa io ny eglizy. Hitatsika hoe hatraiza io ny vita, dia inona ny mbola tsy vita. Fa zay eritreretinao fa mbola tsy vita zay mihitsy no anao viezaka amin'tatsika ny eglizy. Fa nisan'ireny ny fampitaovana samihafa efa nosantarina moa tao anatin'ny fanaterana fanatitra teo. Satona n'ireny fa maro ny mbola miandry atsika. Tsy nahazo seza ianao dia mila manao ezaka seza zany sika. Miandrandra ianao tsy mbola mahita plafond. Ary na ny ampandrin'ny père curé mo père Borziany lohany aza mbola tsy misy presbytera eto fa dia Andriamanitra mahita zay asiny ny mpanompony. Koa maheresy sika aza mikely soroka sady mikiatroka amin'ny vatana amin'izay vitatsika. Fa ataoko mbola any amintsika any koa ny boky volamena. Dia mirary atsika vita be amin'ny asan'ny eglizy mampiombona sy ombonantsika. Ny fanetanana faharoa dia mikasika ny gazety Tafany Arivo miverina miseho isam-bolana indray ho atsika eto amin'ity archidiocèsetsika ity. Tsy misy olo-kafa ny ivelany ihany hanjifan'io gazety io afa-tsy sika vahoakan'Andriamanitra katolika eto amin'ity archidiocèse n'Antananarivo ity. Raha ny vaovao sy ny fanabeazana voarakitra ao anaty gazety dia faly ny diocèse mizara izany amintsika. Satria amin'ny alalan'ireo mpanoratra ao anatin'ny gazety dia tonga mitafa amintsika mivantana ny paparay masina sy ny ray aman-dreny archevêque. Hitatsika ao ny fiainan'ny diocèse, ny fandaliana-ponoana, ny asa pastoraly ataontsika filakevitra, ny fikambanana masina sy ny voameran'asa ary ny sehatra rehetra misy eto amin'ny diocèse. Fa eo ihany koa ny fiainan'ny eglizy maneran-tany.
mialohan'ny misaotra ny voamiarany fifandraisana ampiarabelona manoho ny asa ary mankahiry azy ireo satria safidy sarotra io ary tsy asa mora no miandry azy ireo amin'izany fa ny fanamasina no hitalahotsika hanampy azy ireo mandrakariva dia anaterakirarytsika ka sanatria ve ilaza fa tsy ahay antsika io gazety io ka isika tompony ray ve no ilaza fa tsy io ty raha anisan'ny fianakaviana eto amin'ny diosèse na ny filakevitra tsirairay tsy ampitohinona akory ny gazety atota dia tapitra fa fahasoavana sesehena ny tambiny arivo ariary no vidiny gazety isam-bola ka raha mamandrika ao anatin'ny taona zany ianao dia 2 arivo sy 1 alina monja ny vidiny gazety dia manana gazety tsika mandritry ny taona ataoko mialohan'ny andehanana la retraite mino aho fa maro mipretra efa nitondra zay famandriana mandritry ny taona zay dia efa vonina andray anareo ao atokotany masera senakla eto am-bopo ny tompony andraikitra ao amin'ny gazety Tafany Arivo isika rehetra kosa dia entanina anao ny famandriana any amin'ny paroasy any amin'ny fikambanana masina sy ny voamiaranasa misy atsika any na anantona mivantana ny tompony andraikitra eo amin'ny évêché eo Andohalo fa mbola afaka miantso any koa ny larana 034 95 497 82 034 95 497 82 dia tsy atao adidy feadidy fotsiny zany araka zany izy tia ny manjifa ny gazety fa fitiavana te andalina fitiavana te hanamafy ny finoana hiaro sy hijoro vavolombelona ka ampiely zany finoana zany dia zay ny ela monseigneur l'archevêque ela tsy azony lalovapotsiny fa entan'ny mpitiavana nahazo fahasoavana dia tsy mety ny foa raha tsy manao fanentanana foy fety ny andro dia tsy mety ndray koa ny foninay monseigneur raha tsy manolotra marika hita maso amin'izany fiarahana mifaly aminao sy reto ray aman-dreny eveka izay miara mifaly amintsika voalohany ary tolotra ho anareo ray aman-dreny eveka monseigneur Lenonsa sy anareo eveka nanome voninahitra manokana izao fankalazana izao tsy ataonay mandalo fotsiny izao fa isy atsiarovanareo ny archidiocèse dia ankafaloina no anolorany reto biraon'ny FFVA reto anareo izany fahatsiarovana izany ko dia mampandroso antsika biraon'ny FFVA ary azagaginareo fa misy ankizy kely ny biraon'ny FFVA dia atolotra mpitiavana anareo ray aman-dreny ny faharoa son excellence monseigneur l'archevêque misy koa tolotra avy amin'ny reto vahoaka an'Andriamanitra ireto solotenanay filakevitra ao isaky ny vigariat sy ny vovonana rehetra atolotra mpitiavana monseigneur raha natsodrany mitafotafo aleo alasana amin'ity archidiocèse ty anao hifanatitra aminay andehanao ndraiky ny eglizy aminao ko dia mampandroso antsika filakevitra indray ary irahaba ny ray aman-drenitsika mbola mazaka hira ray zany inzay fa miantsoa ny feon'ny fitiavana
zanako izorako ny lalako natsopirano tsara rehitanasirine ny zanakao iany amany firewaty vaaloandro satsaranaeo efa tonombavaka natsopirano tsara dia manatitra ny arahaba sy ny firaritsoanareo ray aman-dreny veka rehetra isorana manokana ianareo fianakaviany Victoire Rasomanarivo tamin'ny mivavaka sy ny tolotra maro tsy voatanisa ny totosanareo mba avitana izao eglizy izao fa io ihany koa ianareo malala-tanana rehetra efa nitonian'ny monseigneur l'archevêque tany am-Pendohana fantaotrano sy efa nirery dia nanao zao vitinareo Andriamanitra mahita ny soa nataonareo isorana manokana ihany koa ny olona rehetra nanao ny taotrano fa natao hoe fotoana fohy ihany aza dia totosa izay noeritreretina fa ho vita isorana manokana toy izany koa ianareo hainao manjery nampitan'izany mivantana izao fotoana izao eo ny RDB live ny ABC live ny katolika télévision na ny KTV ny gazety La Croix ny Madagascar ary ny gazety Tavanerivo katolika misaotra ny komision rehetra nanomana ka nampanjary ny fotoana androany dia fisaorana ho an'ny rehetra ny totona fotsy na andro na masaka izao fotoana izao mirary antsika mianakavy nomana tsara sy feno ny krismasy lay teny tonga nofo amin'ny fiainantsika dia azadino no fiaraha-mivavaka amin'ny 29 volana Desambra fotoana nakatonana ny taonjobily 2024 eto amin'ny archidiocèsetsika dia makasitraka indrindra tompoko lahy makatelina indrindra tompoko vavy samy ho tahin'Andriamanitra daholo. dia ankasitrana indrindra ireo avy amin'ny filahakevitra ny fitondrana ny vahoaka an'Andriamanitra mitondra ny tentsika mianakavy nisaotra nyreto ray aman-dreny eveka eto amin'ny diosezitsika sy ny any amin'ny dioseze hafa mifanotrona androany mampandroso ampanajananao monseigneur eveka mpanampy eto amin'ny archidiocèse n'Antananarivo hitondra ny fitenenana isolo tena anareo. misaotra nanome ny fitenenana nanoratra ihany tato nanomana fa efa voateny daholo ny akamarony iombonako zany izay rehetra voateny teo na izany na tsy zany mamela ianareo isaotra manokana izay antony nahazahoana n'izao trano zao voalohany indrindra amin'izany dia ny artsevekatsika izy no manapa-kevitra hoe ataovy dia raikitra ka sady saotranao son excellence amin'ny fitsilova ny fanahy masina nanohizana n'ireo fikasana taloha fa tanteraka ity ny nofinofy dia eny tsy tena tanteraka fa efa misy an'izao ary akasitrahantsika an'Andriamanitra sy nisaotranao ny tantananay anamboatra ifanampy amin'izao sanganasa lehibe zao teto no nanamasina ny Victoire Rasomanarivo tena dia engane mba ho maro ny olo-tsambatra ho lasa olo-masina no ny fisian'ity toerana ity tsy sasotra tena ny ao amin'ny FFA sy ny ao amin'ny conseil économique misaotra nareo
misaotra ny kaonto ombieny misaotra amin'ny fahafoizana fotoana sy vola makarena mihitsy aza. Misaotra nareo ao amin'ny collège des consulteurs filakevitry ny pretra tamin'ny fifanohanana ka tojo an'izao fanokanana izao ho isika. Asiko fanamafisana kely ary ilay voalazan'ny président teo dia ny hoe ny trano efa io, ny fanaka tam-piangonana efa reo ny sasany fa ny sono tsy anao io mopera Borgia. Ny trano pretra sy ny toeny dia tanteraka nofinofy iray ity, ndao tanterahana ilay nofinofy manaraka dia ny hoe mba hanana ny ahafahany miasa eto mopera curé ka hoatsangana hatramin'ny biraon'ny filakevitra eto, dia hoatsangana any koa ilay birao kely mandehanana rehefa poritra ho an'ny vahoaka sy ho an'ny mpandraraha eto. Azafady fa vazivazy fa mahaolona zany tsy maintsy ananana. Dia hosokafa indraindray ilay boky volamena, ndao anapatra amin'ny fahefatsika isika, anapatra ny herintsika, ataontsika amin'ny mpitiavana ilay boky volamena ho tohizana. Zay mba fahefatsika ko maneho fitiavana dia ndao tohizana, makasitraka mankately. Ny fiangonana moa zany ity dia zao kosa mingavy anao mopera mba hijoro kely eo aloha fa tetsiny ianao tsy hita efa voatonon'izy Rasolonjatovo Borgia, Jean Borgia. Eny misy miteny eo hoe dia lasa ny anay fa zany ny fiangonana. Dia zao misaotranao nandray anay tamin'ity fety androany teto amin'ny paroasinao. Dia misaotranao son excellence maniraka amin'ny pretra eto fanomezanao ny archidiocèse ty fiangonana vaovao ty. Arabainy ianao mopera curé, azo lazaina ihany hoe mahita ny tsy fahita dia sady mankahery ianao. Fiangonana vaovao ny idiranao. Kristianina mbola vao isaina. Ary sasany tamin'ireo aza ny akamaroa mbola tsy nona tamin'ny akory. Ny misy eto dia ireo hitanao ireo ny eglizy ary ny ino ivelan'io lagroty dia ny fasana atsy samy tsisy azonao atorin'ireo. Tsy maintsy anampy anao ny artseveka atsika, anampy anao ny rafitra efa misy kristianina zay ovorianao eto ka mahaleova mahalasana ry rahalahy malala ho avy miandalana ny mombamomba ny fanondrenana fananganana ny paroasinao eto. Iverenako kely ny fankasitrahana izay natao teo dia ianareo izay atao hoe akaiky vilany fenoarina teto. Misy miandranareo sahady nefany dia ny hoe ity ny trano mbola tsy mipetraka eto le curé ary mbola tsisy gardien mipetraka eto aza atao ren'ny olona zany. Fa talohan'izao ianareo dia efa nandray andraikitra isaorana be dabe ireo communauté manodidina eto, anisan'izany andry mopera naneo amin'ny
petit séminaire naneo amin'ny FTMTK ndry masera ny sénacle ny masera zanaky vaviny église ny paroisse na ambohipo misaotra indrindra mopera amin'ny fanomezan-tanana dia ianareo tany amamonina eto mankasitraka anareo eto anivon'ny toerana misy anareo ity fiangonana ity inonay fa ifanometanana isika amin'ny fitiavana n'izany tranon'Andriamanitra izany eto dia misaotra anareo ho an'ny fandaminana ho an'ny eto ampateza moa dia ho hita miandalana eny to efa lava sady ny teniko fa mamerina ny fankasitrahana atsika rehetra ary isaorana manokany anareo pretra zay tonga maro na afoy ny alady faharoan'ny fiaviana zava-dehibe zany kanefa dia etonareo so ihany fa misy vikera moa isaoran'ireo vikera ny solo anareo makasitraka tompoko lahy makatelona tompoko vavy misaotra betsaka. dia ankasitrahany indrindra ny ray aman-dreny vekam-panampy tamin'ny archidiocèse n'Antananarivo mitondran'izay fitenenana fisaorana ho antsika menakavy zay sady manentana ho an'izay mbola mety tontolo tanana rehetra mampandroso anareo avao amin'ny fivondronam-ben'ny eveka eto Madagasikara ary andray ny fitenenana. Mananjandro ny afakolateny na dia raisiko amin'ny mpanetretena ny fitenenana satria zandrony voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe sika Andriamanitra fitiavana ny tantana sy ny vimbina antsika mianakavy ka nahatonga antsika iombona eto amin'ity toerana ity androany Église ny ambany fiahiny Victoire Rasomanarivo voalohany tsambatra ny aina ny Église miaradisika androany mpivahiny ny fanantenana isaorana Andriamanitra manarak'izay dia misolotena ny rahalahy rehetra eveka ao amin'ny fivondronam-ben'ny eveka ny Madagasikara mitondra ny teny fiarabana amin'ny archidiocèse n'Antananarivo zay tarihinao Monseigneur Jean de Dieu Rawelson sy Monseigneur Mame Arso Modeste amin'izany fahatratrarana ny fahafitopolo taona nanambarana anorenana ny diocèse archidiocèse an'Antananarivo izay ingane zao taona taom-pahasoavana zao ao anatin'izao taonjobily lehibe zao ihany koa mba hitondra fiavaozana marina tokoa araka ny sitrapon'Andriamanitra mba hitondra hainga vaovao ho an'ny archidiocèse manontolo eo amin'ny fijoroana ho vavolombelona zany fitiavan'Andriamanitra izany ho fantarana fitoriana ny vaovao mahafaly ho amin'ny vahoaka rehetra dia sady manatitra an'izay arabo zay no mirarso ihany koa amin'ireo eveka rehetra ny Madagasikara zay miombona ihany koa amin'izao andro androany izao fotoana lehibe zao na dia tsy afaka eto aza ny akamarony dia misolotenany maro fa ny fony izy ireo kosa miombombavaka miaraka amin'ny archidiocèse n'Antananarivo manontolo dia ao anatin'izay fankalazana lehibe zay moa no nitokanana nyty tsangambato lehibe eo ambany fiarovany Victoire Rasomanarivo olo-tsambatra ity arabaina ihany koa ianareo to amin'ny archidiocèse n'Antananarivo arabaina manokana ity paroisse vaovao ity na vitan'ity tsangambato
entina hiderana an'Andriamanitra ampitana ny fahasoavany ampitana n'izay vaovao mahafaly zay ihany koa ka dia araka ny voalaza teo fa nitendrena moa ny curé vaovao hitantana n'ity eglizy ity ka dia sady miarabanao mampera no mirary soanao ihany koa avita be amin'izay fitoriana ny vaovao mahafaly fanamasinana ny vahoaka n'Andriamanitra sy fitaomana ihany koa zay mbola tsy ao anatin'izay ao anatin'izay eglizy n'Andriamanitra izay makasitraka makatelona amin'ny fanasana izay natao tamina eveka manontolo zay midika amin'izay mampiombona atsika ao amin'ny eglizy izay dia misaotra sy mankasitraka amin'ireo fanomezana ihany koa tolotra lehibe na tolotra teo zay manambara ihany koa an'izay fitiavan'izay engany Andriamanitra manan-karipahasoavana androtsaka hatrany ny fahasoavany amin'ity archidiocèse n'Antananarivo ity ka hitombo sy hiroborobo hatrany izay fitoriana sy fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra ato izay efa tsy ela ihany koa moa sika dia hankalaza ny Noely krismasy ary ao anatin'ny alady faharoa iomanana amin'izany isika ka ararotiny eto sady ihany koa ny mirary soa antsika mianakavy mba ankalaza ampinona ampitiavana an'izay fety lehibe ny Noely izay ny taonjobily ankalazantsika moa dia anamariana an'izay hoe nidiran'i Jesosy Kristy teo amin'ny tantara izay 524 taona lasa izay ary mystère lehibe io no ankalazantsika amin'ny Noely dia mirary raha mirary ihany koa sahady amakivaky an'izao fotoam-piomanana zao ao anatin'ny fahasoavan'Andriamanitra ka tena hitondra fiavaozana tokoa andraisantsika an'Andriamanitra anjaka eo amin'ny fiainantsika eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina misy atsika amin'ny fiainan'ny eglizitsika ary ny fiainan'ity firenentsika ity ny ankalazana an'izany Noely izany mirary soa antsika mianakavy mankasitraka tombokilahy mankatelona tombokilahy dia ankasitrana indrindra ireo avy amin'ny fivondronam-ben'ny eveka eto Madagasikara tondra zay teny mamo atsika mianakavy zay teny fisaorana sy firarintsoa omenanao monseigneur ray aman-dreny l'archevêque amin'ny famaranana amin'ny fandraisam-pitenenana sady hanome anay ny tsodraron'Andriamanitra misaotra nanome fitenenana ary andro ray toa zato moa ny andro anio dia miangavy atsika mba haritra kely misaotra an'Andriamanitra avy indrindra isika tafavory akafaliana eto amin'ity toerana ity mankalaza ny fahafitopolo taona ny archidiocèsetsika araka ny fanambara teo amin'ny tantara fantatsika fa tamin'ny 14 septambra 527 no natsangan'ny eglizy ho archidiocèse Antananarivo ary monseigneur Victor Sartre no archevêque tamin'izay 70 taona katroka tamin'ny 14 septambra 524 teo zany izany no antony ny arahantsika niezaka anangana ty eglizy manatantara eto Pahateza Ambohipo ity raha iverenantsika fohifohy ny lasa dia miaika isika fa fahatserovana sarobidy maro no nitranga teto amin'ity toerana ity ka iarahantsika manao jery todika kely anio ary zany indrindra azy no antony nametrahana ny tsangam-bato fa 70 taona eto amin'ity toerana ity toerana manatantara ho an'ny diocèsetsika ity toerana ity ho iaho ary manatantara ihany koa azy ho an'ireo olona maro teto sy mbola eto amin'ity eglizy eto arivo ity voalohany eto ny tany ketsana mafazana ireo pretra ny men'Andriamanitra ho mpandrara ireo sakramenta mahavelona ary mampitoy ny fisiany ny eglizitsika teto ireo tovolahy kely niditra ho seminarista no niady mafy nandritra ny taom-pifanana lava mba hatratra izay ny antson'Andriamanitra azy ireo dia nompisorony Kristy ary mbola eto ihany koa raha tonga pretra izy
no ilevenany iandrasany fitsanganana govelona ohatra amin'ny mekelitsika teo le nitenenina hoe tamin'ny opéra Borgia hoe io ny fasana. Faharoa teto koa no nilevenan'ireo missionnaire voalohany hatrany am-piandohana singanana manokana amin'izany ry mopera jésuite toandry mopera Basilide Raïd sy ry Venasy Manifatra jésuite malagasy voalohany. Fa teto ihany koa ry masera Saint Joseph de Cluny, ry masera Notre-Dame du Cénacle. Ankehitriny moa toy ny fianakaviana rehetra dia nitombo ny taranaka ka lasa mifindra any ambopanja ny mopera jésuite. Any Androibe ry masera Saint Joseph de Cluny, ary any Soavimbaoka ry masera Notre-Dame du Cénacle. Tsy adinontsika nefa fa nitsambovoka teto reo razambe ny andohana ireo. Masera Notre-Dame du Cénacle moa dia hitantsika ny tranony io ampita io. Fahatelo, ara-tantara dia teto koa no toerana fiatahany Victoire Rasoamanarivo efa olo-tsambatra ankehitriny. Raha mafy hoe ny adiny satria radrika vadiny araka mifantatsika dia lehilahy tsipiny ny tao anatin'ny rova manjaka miada na toeram-piasany na protestante na tsipiny. Mafy ny adiny Victoire Rasoamanarivo tamin'izany ary nitolona mafy izy mba hitazonana ny mahakatolika azy. Ka teto no fisetony sy nanovozan'ny hery hoe rehefa nisy nanahirana azy hoe dia nakatizy mba nisinda kely mivavaka ihany koa. Teto amin'ity toerana ity izy no nanao fivanianana masina farany alohan'ny hafatesany 15 ny volana aogositra tamin'izay 770 sy 790. 15 aogositra izy nanao fihavananana masina tety dia rehefa avy nanao fivananianana masina tety izy dia reraka ary niombony tsy fahasalamany dia nantsonony ray izy mifaraka amin'ny 20 aogositra 770. dia io faraka amin'ny 20 volana aogositra io moa no ankalazantsika ny fetin'ny olo-tsambatra Victoire Rasoamanarivo eto amin'ny diosezitsika. Fahaefatra, raha ny daty no jerena dia tao orinan'izy rehetra reo valaza rehetra teo aloha reo ny cardinal Jérôme Henri Rakotomalala izay nio fanao-pretra teto nanomboka amin'ny 20 septambra 1770. Nanao régence teto amin'ny séminaire madinika teto izy ary efa tonga iveka hoe dia nanao la retraite, nanao récollection matetika teto. Ary teto aza hoe namola volany ny sorodalana enina izay mbola hitondrantsika ny diosezitsika ankehitriny na dia efa 50 taona tamin'ny voalohany volana novambra 2022 teo aza no nandaozany ny tany. Teto any nanotonany nanantona isan-kerinandro ny mpitantana ny fanahany tamin'ny 10 taona faran'ny ainany dia mopera Emmanuel Andrianasy zany. Ka nandraisan'ny farany ny sakramenta amin'ny fampihavanana ny volana 13 oktobra 1770. dia nepitsoniny izy zany moa ny volana novambra no nantson'Andriamanitra. Teto amin'ity toerana misy ny hôtely ity nisy ny trano nampiasainy rehefa nanao fiatahana masina sy la retraite tety izy. Ankehitriny tsy eto itsony zay trano zay no ny fanterana moa sy efa ela no danian'ny ainandro sy ny orana dia simba. Ary itsika zay nandalo tety dia nahita le trano teto mitovitovy amin'ny trano mbola hitantsika fa le teto efa simba kokoa, ny tafo efa niala dia ny rindrina koa ny ilana ambony andrefana efa nikipaka
zay mandalo teto efa matahotra daholo hoe enjerano zay sisa tavela zay nisy teto ary zao izy moa zany tonga tranon'Andriamanitra ataoko manana tantara eto amin'ity archidiocèsetsika ity zany fa teto amin'ity fiangonana ty koa dia nisy fiangonana ngamba tsasaky ty fiangonana ty na mahery kely le fiangonana teto zay vavah ny Victoire Somanarivo ary nantsona hoe sapelina ny Victoire Somanarivo nivavaka tato izy namonjy zoma voalohany ihany koa ndraindray fa no fanteran-trano ihany koa moa dia simba dia nanapa-kevitra ny diocèse fa horavana aloha ilay trano efa simba dia avy eo amboarina indray zay no natonga ny evekam-panampy teo efa eritreritra efa hatramin'ny ela zany ny anarina ilay trano teto dia zao izy zany vao vita efitrano tsotra tonga eglizy masin'Andriamanitra mario keto moa fa efa manao tantara ihany isika fa ny kardinaly ray aman-drenitsika io kardinaly zay Romarokoto Malala zany no nisikina naka ny taolambalo ny Victoire Somanarivo tao ampasany ray niaro tamin'ny fankalazana ny fahazatotaona ny dira ny fivavahana katolika tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny 1970 ka nitondra azy taty Ambohipo ary efa nentina taty izy dia niarany levona tamin'ny Romopera tao nisy kavô anankiray tao nisy any Victoire Somanarivo levona tao amin'ny fasan'ny Romopera izy zany ary tamin'ny taona 1970 moa izy no nasandatra olo-tsambatra ary ny Papa Jean Paul faharoa no nanangana azy olo-tsambatra dia ataoko izy hoe tsy kisendrasendra raha nahita ny sisa taolany ny olo-masina ny Papa Jean Paul faharoa tsika ny Mastà Jean Paul faharoa moa zany dia ny sisa taolany no ato amin'ity hôtely ity izy zay nanangana olo-tsambatra any Victoire Somanarivo ny fiatomboan'ny fankalazana ny fahazatotaonany tamin'ny taona 1970 no nakarina teny Andohalo izy dia hitsatsika io Andohalo io ny fasana misy any Victoire tantara lehibe tantara ny zava-dehibe ny tanterahan'Andriamanitra niaraka teo rarizantsika ara-pinono zany ry havana ka isorantsika azy sy amezantsika voninahitra azy fa ankehitriny zao ry havana dia isika no manao sy manohy ny tantaran'ny eglizy ko isorantsika marina tokoa Andriamanitra nanampy atsika nampijoro ity eglizy Victoire Somanarivo olo-tsambatra ity ho tsangam-bato ny fahafitopolo taona ny archidiocèsetsika ary isorantsika ihany koa Victoire Somanarivo olo-tsambatra fa nanampy izy ary tsapa sy eno fa eto avoantsika izy ary aroantsika eto ny milaza fa ny vahoaka masina ihany ny vahoaka miezaka ho masina nomen'Andriamanitra olo masina ko amin'ny fosary isika ivelona ampinoana marina tokoa ka hanomezan'Andriamanitra fahasoavana atonga ny olo-tsambatra Victoire Somanarivo olo masina ianareo zay mahazo fahasoavana amin'ny alalan'ny olo-tsambatra Victoire Somanarivo dia atongava manambary zany amin'ny tompon'andraikitra ny diocèse isorana ianareo rahalahy eveka solotena ny fimondronany mben'ny eveka eto Madagasikara tonga tsy nalavo tany sotra tamin'ny teny firaritsona taonareo ary miara-mitondra ny eglizy moa isika ka ny hafaliana Antananarivo dia hafaliantsika rehetra raha tsy nisy tonga ianareo dia tonony ankizy ny laozatsakay zay ka ny lalao vovoka irery ka misaotra anareo indrindra
Isaorana ny kristianina katolika ireo nandray anjara tamin'ny boky volamena, ireo nanefa ny edidy tamin'ny fizakana ny diosesy. Mazaho miary hatrany isika anavozatsika mandrakariva ny adiditsika raha mbola velonaina. Maneran-tany ny eglizy renitsika ka tsy nitaza potsiny ihany koa fa nanampy kely ihany koa ry zareo ao amin'ny Saint Pierre Claver any Roma. Isaorantsika ihany koa izy amin'izany. Isaorana manokana ihany koa ny fianakavian Rasoamanarivo izay nandray anjara ihany koa. Misaotra anareo nanantona ny laza hoe zay misy lafitiavana amin'ny Victoire Rasoamanarivo, ary misy amin'ireo tsy katolika fa nandray anjara ihany koa. Finoana zany ary mankahirantsika katolika zany. Misaotra ireo mpanao soa ihany koa, ary misaotra ireo paroasy rehetra, ireo distrika missionnaire rehetra. Enitsika te moa natany amin'ny boky volamena tany hoe sanctuaire Victoire Rasoamanarivo. Fandroana izy aloha no tokanana, fa zany rehetrarehetra zany mbola misy dingana rana, na paroasy na inona mbola misy dingana rana araka ny lalan'ny fiangonana. Dia ndray andro any tsy maintsy hita ihany. Fa amin'ireo paroasy 270 eto Antananarivo ireo azy atsontsika hoe paroasy fa mbola misy tsy paroasy. Misy anankiray zao amin'ny faraka amin'ny 20 volana Desambra vao atokana ho paroasy, kanefa fa ela be no natsona hoe paroasy. Ka itsika any amin'ny toerana misy atsika any mijery hoe ary tsika ty ve mbefa paroasy sa mbola tsy paroasy. Araka nozy hoe misy dingana rana, misy fepetra rana. Ka misaotra antsika rehetra voromarobe eto Vitam-patema isika, zanak'Andriamanitra sy zanaky eglizy, ka tsy avelantsika irodana sy vakivaky ny trano naoriny kiaky, na ho lasan'ny olo-manjeny ny trano naoriny neny, tsy izy ireo fa reo missionnaire. Niezaka mafy reo missionnaire nametraka foto-drafitrasy teto amin'ity archidiocèsetsika ity, ary noho ny fahateran'ny trano dia fahitantsika ny simba tahaka ny hazo voboka, ny tafo simba sy ny sisa, mezaka manao an'izany tsika. Ary hatrany ambany vohatra rehetra any dia entanina mba hijery an'ireny. Rehefa manao torony any dia mahita hoe io ny trano mopera. Efa trano mopera tamin'izany efa 70 taona lasa, 80 taona lasa, efa danin'ny andro sy ny orana, dia efa hitantsika ihany koa ny hatsarany. Ka mezaka itsika mba hanatsara an'ireny. Ino moa zany eto vilany ihany fa niezaka ihany koa hanatsara ny finoantsika, hiady mafy koa amin'izany mba tsy ho very finoana, indrindra moa amin'izao vaninandro iainantsika izao. Fa hiezaka mandrakariva handalina ny finoana, miezaka miaina azy ary mizara azy sy miaro azy. Any an-tanana antsika mianakavy zany amin'izao fankalazana ny 70 taona ny archidiocèsetsika izao. Dia hoela velona ane ny eglizy masina renitsika, hoela velona ane ny archidiocèsetsika eto Antananarivo. Mamela anareo mba hitodika kely amin'ny monseigneur Lenonce. Excellence Monseigneur Lenonce apostolique, nous, chrétiens de l'archidiocèse d'Antananarivo, évêques, prêtres religieux et laïcs, tenons à vous exprimer notre profonde gratitude. Nous vous remercions chaleureusement d'avoir pris le temps de prier avec nous à l'occasion du 70e anniversaire de notre archidiocèse et de la consécration de l'église de la Bienheureuse Victoire Rasoamanarivo, érigée en tant que monument commémoratif de cet événement significatif. Nous sommes bien conscients des nombreuses obligations qui vous incombent.
Et c'est par un amour véritable pour nous que vous avez fait le choix de partager ce moment à nos côtés. Votre présence symbolique, votre présence symbolise l'unité de l'Église universelle. Nous vous remercions pour votre fidélité et votre fraternité qui ont rendu ces moments encore plus précieux. Soyez assurés de notre attachement indéfectible et nous vous prions de transmettre au Saint-Père notre engagement fort de l'héritage de nos ancêtres bienheureux de Madagascar et des missionnaires qui ont su transmettre la foi. Nous demeurons aujourd'hui et jusqu'à la fin de nos jours des membres de l'Église catholique, une sainte apostolique et romane. Merci, Excellence. Sotanareo mpitondra fanjakana tarian'i Madame le maire. Izaho koa moa no nijoro dia nangatahana lalana tamin'ny fanjakana dia ianareo anisan'izany mankasitraka mankatelina tompoko. Miaraka mitsangana aritsika andray ny tsodrana. Ombatsika mianakavy aneny tompo. Engany Andriamanitra tompony tany aman-danitra namory atsika hitokana ity fiangonana ity androany mba hampitosaka ao amintsika ny tsodranony avy any an-danitra. Engany isika ataon'ny tempoly sy fonena amin'ny fanahy masina satria ireo zanany rehetra efa niely eran-tany efa tiany ho tafangina ao amin'ny zanany lahy tokana. Engany isika efa nodiovina ka ho sambatra mba ho afaka hanana an'Andriamanitra onina ao amintsika ary andovany asambarana mandrakizay miaraka amin'ny olo-masina rehetra. Engany irotsaka amintsika rombantsika mianakavy mandrakariva ny tsodran'Andriamanitra mahefany zavatra rehetra, ny ray, ny zanaka sy ny fanahy masina. Itantanany diantsika nei Kristi ny mpanota mila fibebahana, ny marary mila famonjena, ny kristianina mila mpankaherika ekeo zao vavaka izao ampitombo ireo mpirehetra sy ny relijiosy teratany. Fantatrao reny tsara. Izay koa no ankasitrahanantsika mianakavy niarany ombavaka tamin'ny Radio Don Bosco sy ny RDB Live tamin'ity maraina ny alahady fa 7 ny volana desambra ity.
izay fotoana nanaovany arsidiocese n'Antananarivo ny fivanianana masina amin'ny fankalazana ny fitopolo taona ny oren'ny arsidiocese ary teo indrindra ny fitsofany rano ny fiangonana eo ambany fiarovany Victoire Soamanarivo Olotsambatra izay isan'ny nanome lanja ny toerana ity amin'ny fanamasina tena dia ankasitrahana ireo namana rehetra izay niaraka nanatotosa izao fiaraha miombavaka izao ny tany vato moa dia deo ny namana teknisiana marka na mampiasto Patrice ny toerana kosa notaria ny tale pera Eric Franck Randria Miandro ny Renarivo teo amin'ny feo dia teo ny namana Roland teo amin'ny sary kosa dia ny fandrombona ny Nambinina Miaja Tomia ary Arlanto Fredlina no nanampianao ny ainana izany vavaka izany ary mbola manasanao hatrany izahay hanaraka ny toy ny fandarana eto amin'ny Radio Don Bosco sy ny RDB Live.